An-tany tsy efa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Ary Olisoa. Miaraka amin'i Faly. Herinirina. Ariliva. Sy Niaiza. Rakoto. Fetra Sarobidy. Nambinina Randria. Tahina Nantenaina. Nirina Rochelle. Ary Bruno. Nandray feo sy nanatontosa. Anjy Ariliva. Ny fitoviana anarana na tanàna dia fifandrifian-javatra fotsiny ihany, ary ny tranga ihany koa dia noforonina araka ny maha tantara foronina namolavolan'ny mpanoratra azy. Zay kay izany ilay izy ry Onisoa a! Hum, mazava amin-dry ve ilay noteneniko teo e? Aiza tsara hoe akia ilay izy e? Tuléar hoa na Mahajanga. Miankina amin'ny décision-n'ny tale ihany. Tuléar izany ve akia tsy lavitra be a? Lavitra aloha e! Nefa araka ny fantatsika dia any no be zava-maniry indrindra mety amin'ny fianarana sy ny fikarohana ataontsika. Dia rahoviana izany ilay miainga? Mbola ny treize septembre ka. Misy tapa-bolana hiomanan-dry tsara. Hay kosako. Dia inona avy izany no entina amin'izany? Ny ao amin'ny centre aloha miantoka ny rehetra e. Fa izay fitaovan-dry manokana fotsiny dia ohatra hoe ny kahie, ny stylo andraisana naoty ihany entiny e. Dia iza hono ity ny encadreur antsika amin'izany a? Monsieur Gilles ihany ka. Hay ve? Ie. Dia miampy ny sofera. Monsieur Gilles no efa nampiofana antsika dia izy koa mitondra ny appareil rehetra alaina anaovana ny fikarohana. Tsika tsinona tsy maintsy mitondra échantillon betsaka rehefa miverina. Betsaka izany no nivory tao? Ny groupe efatra tao daholo ka. Ny tao amintsika ndry irery no tsy tonga. Hum. Izay aloha fa andeha hody aho e. Mifampihantsihantsika sy ndry mandra-pahatonga an'izay a. Eny ary e. Veloma Onisoa. Mandra-pihaona akia Lanja a. Mbola henjakenjana ihany ny fanomanana an'izany fa lainga lainga. Raha za zao dia tsy satriko koa any Mahajanga fa mandreraka be ilay Tuliarika. Iza koa ity? Allô? Ie, izy ihany tompoko. Io, hoe ahoana? Emilie? Aa, tsy nahita azy mihitsy aho. Tsy tonga tany aminay izy ka. Ie. Fa ahoana maman'i Emilie a? Izany ve? Oviana? Omaly? Fa efa nanontaniana daholo ve ny fianakaviana? Tena mahagaga tokoa izany. Eny e. Miantso anao aho rahariva raha vao mahazo vaovao momba azy. Veloma maman'i Emilia a. Dia mahereza e. Tsy hitako i Emilia. Tsy nody hatry ny omaly hariva ka hatramin'izao. Fa avy niasa izy izany dia lasa aiza? Tena mampalahelo ny mamany. Sady efa tokan-tena mananotena iny. Neny a! Aty an-taxi aho e! Mikarakara sakafo aty aho. Ary dada angaha mbola tsy tonga? Ah! Ary Jacques? Iny ve tsy ho permanence androany e? Hay tokoa moa. Fa hono aho e? Hum. I Emilie ve hoa tsy nandalo teto? Emilie ve tsy nandalo teto ohatrohatra? Ah, Emilie? Eny hoa. Ah! Za zay tsy efa tapa-bolana tsy nahita an'i Emilie. Fa ahoana? Ka tsy hita ange hono izy e! Ah! Eny hoa. Niantso ahy teo ny reniny. Maninona tsara? Ka efa hoe tsy hita hono izy. Andriamanitro. Tsy nody hono izy omaly hariva avy niasa hatramin'izao, hatramin'ny 11 atoandro izao dia mbola tsy tonga. Fa nankaiza? Asa e! Ka io nge no mahagaga ahy e! Izy moa tsy ilay hoe manao vendeuse? Ie. Vendeuse ao amin'ny magazay ao Behoririka izy. Ah. Toa mirava amin'ny dimy ora sasany hariva izy raha tsy diso aho. Dia nankaiza fotsiny ary e? Ha! Ory lanja! Amin'ity tanora be dia be nisesisesy verivery tato ho ato ity. Ah, izay indrindra ange no tena mampieritreritra ry Neny e. Tena loza raha sanatria ka tsy ho hita intsony izy. Le reniny izao no tena mampalahelo ahy. Izay angamba dadanareo. Lazao izy fa efa vonona ny sakafo e. Dia tonga akia dia alaharo ny vilia ry Lanja a. Eny ary e. Manao ahoana dada? Manao ahoana ianao anaka? Ndry. Fa angaha moa nareo mianaka ireo mbola tsy nihaona e? Ka dada ohatry ny ala maraina be nge e. Mipetraha dada fa hisakafo tsika e. Eny e. Andraso aloha hanasa tanana vetivety ary aho e. O ry dada. Ahoana e? Tsy hita ange hono le Emilie namako iny e. Ohatray. Niantso ahy tamin'ny finday ihany koa ny reniny. Vao avy nanao filazana tao aminay tao mihitsy izy anaka. Fa ahoana hono no tena fandehany e? Ka tsy nody tany an-trano hono izy e. Dia araka ny fanadihadiana natao tamin'ireo mpiara-miasa namany an, dia samy nisaraka teo am-baravarana rehefa nirava. Emilie moa nivily niankandrefana toy ny fanaony ihany izany ko. Handeha handray bus teo amin'ny sampanana izy izany e? Angamba. Aa ka na tamin'izay izy no nisy zavatra nahazo azy an, na tamin'izy niala bus ho any an-tranony. Fa nisy naka an-keriny ve hozy dada ka? Ka tsy maintsy ho izay e. Ka inona indray rozy ianao anakako? Ny maraina izy an, mbola nanome toky an-dreniny fa hoe hitondra kofehy rehefa mody. Ie, ohatran'ny hoe manjaitra tokoa ny renin'izy iny ry Lanja e. Ie. Manjaitra ra Cécile ka. Ah, ndray. Tsy te hahita ny fahorian'ilay reniny aho ka. Zany ve lazaina intsony ry neny a? Zanany vavy be mba nianteherana iny. Menadahy ihany kay zanak'i ra Cécile e. I Emilie dia ilay zandriny lahy kely 16 taona mbola mianatra. Emilie mbola tsy nanambady mihitsy mba ho fanampiana an'ilay reny mananotena iny nefa. Ah, ka hono aho firy taona tokoa moa izy iny retsy? 25 taona. Hay! Zokiko roa taona fotsiny izy e. Ary mahagaga fa mitovitovy taona ohatran'izay daholo aho ilay ankizy very hatramin'izay e. Za koa mba nahatsikaritra an'izany. Ino a? Ny tanora eo anelanelan'ny 20 ka hatramin'ny 30 taona daholo. Tsy efa firy izay ry dada? Hmm, fandininy amin'io namanao io izao a. Ah, Tao anatin'ny telo volana izay. Jereo ary izany. Ataonareo fa tsy mahay volotratra moa izay ao amin'ny polisy io amin'izao raharaha izao. Iza avy tokoa moa e? Simon ilay tsy hita voalohany a. Hmm. Eh, tovolahy eo amin'ny 26 taona eo, ie. Tadidiko tsara mihitsy. Mbola voatahiriko mantsy ny gazety. Dia avy eo Mirana. Tovovavy 23 taona mitovy amiko mihitsy izy. Dia ilay hoe Frédéric no tadidiko tsara satria tena tapaka lalan-drà mihitsy ny reniny raha vao naheno hoe tsy hita izy. Dia mbola nisy an'ilay Narisoa aloha talohan'i Frédéric e. Hay! Ilay nandeha moto andro alina. Dia avy eo dia ilay moto no hoe hita teo fa izy dia nanjavona. Eny marina tokoa. Teny amin'ny digy iny e. Dia Emilie indray izany izao. Izay no mahadimy azy. Ha, loza. Ary dia teto Antananarivo renivohitra daholo. Ndry. Enga anie ka mba ho hita izy retsy a. Tsy tahaka an'iretsy teo aloha. Dia tena tsy nandrenesam-baovao mihitsy izy izany hatramin'izao. Izay daholo no irina ry Neny a. Samy mampalahelo daholo ireo tanora tsy hita ireo. Mafy ny mahazo an'ireo fianakaviany. Fa dady ity hoa toa mety vazana fotsiny e. Ah, ka izay manam-pahefana aloha dia tena handray fepetra matotra mihitsy manomboka izao e. Izay ihany. Fepetra tahaka ny inona ohatra e? Tsy misy mahazo mivoaboaka hariva intsony fa tonga dia mody rehefa avy mianatra na miasa ohatra. Ka tsy izany ve moa no nataon'i Emilie nefa very ihany izy? Ie. Betsaka anie ny tanora na tsy misy atao aza dia mijorojoro mifoka sigara sy mivorivory eny ananonanona rehetra eny fotsiny. Tsia. Ka hiafara amin'ny couvre feu ihany izy ity raha izany ko. Ee, tsy maintsy izay mihitsy aloha ny hiafarany io e. Fa misy fiara arahanay maso karohanay koa mantsy any. Fiara inona izany e? Ah, fiara quatre-quatre maintimainty vitre fumée izay. Fa izao manko, nisy nahatsikaritra io fiara io tamin'ny fotoana nahavery an'i Frédéric. Nivezivezy teo anoloana ny tranony. Mbola nisy nahatsikaritra ihany io fiara io omaly hariva. Nandalo teo indroa teo anoloana ny magazay niasan'i Emilie manko izy io hono. Saingy ny numéro-ny no no tsy tazana e. Izany ve? Dia mety hoe io fiara io ve izany hozy dada nanaraka azy ohatra dia... Ka mety ho izay mihitsy anaka, satria na ny sôfera aza nanao solomaso mainty. Eny e, ny zavatra sûr aloha dia izao fotsiny e. Misy ifandraisan'io fiara quat-quatre io amin'izao fahaverezana tanora maromaro izao, izay ihany. Mbola ao ambony ao nga dada ry neny? Efa miomana andeha hiasa mihitsy izy ka. Tena tsy mipetraka mihitsy izany dada a. Alina efa hisasaka ny alina vao nody. Commissaire de police ange ny rainao ry Lanja e. Ary ao anatin'ny fotoana tena ilana azy indrindra izao. Izy no mibaika an'ireo lefiny rehetra rehetra anie e. Fa mba lasa ihany hoa ny saiko ry neny hoe hoe maninona ny tanora daholo no very fa tsy olon-dehibe na ankizy. Asa re anako. Taloha mantsy ilay hoe zaza very foana no malaza. Amin'izao nefa ity toa tanora daholo indray. Hum, mahalasa eritreritra ihany ka. Mahalasa eritreritra tokoa e. Fa tsy misy mahalala ny antony isika e. Sady jereo neny fa vao niresaka mihitsy izay sy ireo namako mpiara-mianatra amiko. Na Frédéric na Simon na i Narson tena tanora tomady sy mpanao sport daholo nge e. Zany ve? Zany hoa. Hum. Frédéric fantatry le Romino ao aminay tsara. Mpanao tennis volley ball hono iny a. Hay! Simon indray misy milaza fa hoe mpilomano gaigilahy. Hum. Narson moa nanao haiady hianatra karate sy kung fu. Sao dia mba misy ifandraisany amin'izany ary hoa ny antony nahavery an-dry zareo ireo e? Dia tsy fantatro mihitsy re ry Lanja. Hum, njay aloha fa maneno ny téléphone e. Za ty mbola manao ny kafe an-drainareo e. Allô? Lanja, mbola ao angaha dada? Ie, mbola ao izy fa ahoana? Mba omeo ahy kely vetivety hoe e. Haingana ndry e. Iny efa nidina iny izy e. Fa iza izany e? I Zaka avy any amin'ny hopitaly no miantso an'i Dada e. Mhm. Toa ohatry ny taitaitra be tsy haiko izany koa izy a. Andraso re aloha e. Allô? Allô? Ah, Dada, afaka mankaty amin'ny hopitaly izao dia izao ve Dada e? Fa misy inona letsy a? Hita le Simon e. Ato amin'ny hopitaly izy izao. Ah? Simon? Ie, le very tsy hita tamin'ny telo volana lasa e. Torana teny an-dalana teny no naterin'ny olona tato aminay ato. Andraso lesy fa ho avy aho, andraso fa ho avy aho e. Haingana ry dada fa misy zavatra hafahafa. Fa misy inona hono Ravidy a? Ka hita hono ilay tanora iray very e, ilay hoe Simon ko. Ah? Oe? Torana teny an-dalana no nisy nanatitra tao amin'ny hopitaly tao amin-dry zareo tao ko. Aa, lasa aloha fa eo nareo mianaka e. Oh Rafidy a, mba sotroy re ity kafe ity tahian'Andriamanitra ianao e. Aiza ndeha handeha tsy hisakafo lava izao ka. Haingana ianao, haingana ary e, aiza e. Ah, manaona daholo nareo. Eh, ka ahoana? Vonona daholo eh? Vonona ramose. Vonona izay ramose fa inona avy moa izany le tena tsy maintsy ho entina? Eny hoa. Io ny soa izany tsy mivory moa izany le farany teo e. Eh, tsy mivory. Ka zao ary e, henoy tsara a. Ah, lambo irakofanareo a, sy akanjo isoloanareo. Dia izay zavatra ilainareo momba ny tenanareo manokana, ohatra hoe borosy nify, etsetra etsetra. Inona le etsetra ramose? Izany ve tsy ho fantatr'ialahy? Izay ny entinareo a! Dia aza adino a! Ny kahie andraisana naoty sy ny fitaovam-panoratana. Raikitra izany e! Dia aiza moa izany tsika no atoroka? Ao anaty fiara ve? Aa, mitondra tranolay tsika ka. Tsara izany. Manana tanty betsaka ny institution. Fa tsy olana ka afaka mitondra hoe kidoro éponge kely na tsy koa izay manana ka. Sa ahoana ry Lanja? Fa aiza marina aloha no aleha e? Eny hoa. Majunga ka. Fa angaha tsy any Tuléar indray ramose a? Zao a! Ny groupe un no mandeha any. Tsika groupe trois satria nisy atsapaka natao koa nge e. Hay ve? Ka tsy aleonareo koa ve any e? Eny e. Any tsy dia saro-dalana loatra. Eny e, afa-tsy le hoe rehefa miditra any anaty ala any angambany. Hono hoa ramose? Ah. Mahazo mitondra ordi portable ve aloha e? Ah, tsisy olana mihitsy izany Romino a. Tsika mila mitondra groupe sy batterie ihany koa nefa e. Fa za koa nge efa hitondra appareil rehetra ilaintsika any e. Ay kosa. Ah, kosa zany ramose a. Reo ilay nanaovana recherche rehetra sy ny sisa. Dia fantatrareo moa izany fa hoe matoa izany voatendry hiaraka aminareo aho, dia voalohany indrindra aloha satria izaho no professeur. Azonareo tsara izay a? Izaho professeur manofana anareo. Professeur Gilles e! Fa faharoa a, henoy tsara. Eny professeur. Sady dokotera hitsabo anareo ihany koa araka ny traikefa efa ananako. Tsy maintsy misy dokotera iray isaky ny groupe mantsy e. Dia misy olona iray namantsika koa. Misy fanontaniana? Dia hein, azafady ramose. Hein? Mitondra fanafody izany isika? Hay mazava loatra mila mitondra fanafody ka. Inona no ataontsika any raha sanatria hoe misy marary tampoka ka? Loza tokoa. Hum. Fa enga anie fotsiny hoe tsy hisy an'izany fa ny zavatra fantatra aloha dia be moka ilay toerana alehantsika any. Noho izany tsy maintsy manao vaksiny daholo nareo rehetra alohan'ny andehanana. Okay ramose a. Eo amin'ny sakafo moa izany mandritra an'izay dimy andro fe-potoana hijanonantsika any izay a. Dia ny centre no miantoka azy. Oay, tsara mihitsy izany e. Hoy izany e. Mitondra réchaud à gaz tsika, sy ny sisa. Ah, tsy misy fanontaniana aloha hatreto a. Fandraso aloha. Iza mbola tsy nilaza tany amin'ny ray aman-dreniny ka? Za ramose. Andraiko sy ndry izany adaladala. Ino ah, ary iza koa? Za koa mbola tsy nanamafy tsara an'ilay izy aloha e. Ay, Nareo vehivavy daholo indray izany no tsy nampiomana an'ireo ray aman-dreninareo? Ka za ramose ange Hoe maninona ka? Ohatran'ny tsy nazoto tamin'ny voalohany e! Sady tsy zatra manao long voyage aho. Satria tamin'izay ilay hoe any Toliara tsika nandeha dia. Sao mandeha eny an-dalana ve? Izany ramose no tena marina. Ahoana Romino? Nanaovako vazivazy ratsy i Misoa hoe Tsy handeha dia izay no saika hijanonany. Hay tokoa moa nareo reto mpifamofo ô. Romino sy Onsoa, zao a. Eny ramose a. Oviana re nareo reto vao mba tena ho maty be? Mahagaga ramose. Romino a, efa 27 taona lahy zao. Efa soara. Andraso aloha e, zavatra ohatr'izany ve dia tokony ho vazivaziana e. Sa tsy mba tianareo no tafita ingénieur scientifique ka? Tena Ahoana mihitsy moa ramose? Betsaka ange ny maniry ho tonga amin'izao toerana misy anareo izao e! Ao aorianan'izao stage izao mantsy a, dia efa afaka mivoaka miasa nareo raha tianareo. O ramose a! Iza moa maniry ny tsy ho tafita? Ka izay indrindra mantsy ange e, izay indrindra. Karazana fifaninanana isaky ny groupe ihany koa ange izy ity e. Misy salan'isa tratrarina. Noho izany, mila miezaka isika amin'izay tatitra ataontsika sy ny échantillon hoentintsika avy any. Mila fifantohana tanteraka ange izany e. Vitantsika izany ramose a! Ok ramose a! Iny izy fa tonga Rafidy a! Orlanja, fa taiza ihany moa ianao ty e, an? Tany am-pianarana fa taiza? Efa amin'ny enina sy dimy ange izao retsy e! Ka ny bisy no nahataraiky ary neny a! Izay koa ange mbola nivory e! Ny embouteillage koa moa dia efa iaraha-mahalala. Hum, fa nivory momba ny inona moa ianao ty ka? Momba an'ilay voyage d'étude ka. Ilay ataonay amin'ny herinandro. Efa niresahako an'i dada sy neny nge iny e. Andremo kely a! Tena mbola tsy nainao an'izany resakao izany azafady a, miala tsiny. Andeha hanao voyage d'étude ho azy zahay. Teo dada sy neny niteny an'izany ary ako. Dada angamba variana be. Dia any Toliary na Majanga no aleha angambany. Amin'ny herinandro izay no any. Orlanja, inona tsara hoe izany henoko izany? Toliara na Mahajanga? Eny hoa. Dia heverinao fa hamela anao handeha amin'izany aho amin'izao tany tsy mandry izao an? Ada! Ka iankinan'ny fianarako sy ny hoaviko ve Ah, izany eh, e? eh, na iankinan'ny inona na iankinan'ny inona e. Tsy mandeha any ianao ry Lanja. Tsotra izay, izay ihany ny anteniko. Dia ho very maina fotsiny izany ve ny fianarana nataoko hatramin'izay sy ny vola laninareo tamiko? Hum, tsarovy tsara anaka. Ny vola fitady ny herim-po fanary. Fa raha ianao no maninona maninona any angaha azo soloina ka, an? Fa izaho nefa ninany e! He. Fa misy inona koa any Mahajanga? Mbola nandre angaha tsika fa hoe nisy olona very koa tany ka? Tsy teto Antananarivo daholo akory no nitranga ireny zavatra ireny? Mba moramora kely ianao anaka a! Aiza moa no mbola ahalalanao izay ho fianak'izao zavatra izao ato ato ka? Aiza? Nareo izany koa tena tsy matoky an'Andriamanitra. Andriamanitra tsy niteny mihitsy hoe mandehana mamono tena. Hein! Aza izany foana no valinteny entinao eto amiko eto. Telo volana maninjitra izay, teto Antananarivo foana nisy fahaverezana tanora. Tsy izaho irery koa ange ny andeha any fa mba misy dimy mianadahy izay mpianatra e. Sady miaraka amin'i Monsieur Gilles prof-nay sy ilay chauffeur anankiray koa ange e. Ah, dia hono hoa. Hein? Dia misy assurance izany zavatra izany? Hiantoka anareo amin'izany izy, hein? Hiantoka? Misy assurance daholo rehefa mety sekoly rehetra ka. Misy assurance ny déplacement izany. Ary mbola soniavin'ny tale sy ny ray aman-dreny. Izay koa angaha miala vola am-paosy amin'izany moa na ariary aza. Dia andraso aloha fa hiresaka amin'i Monsieur Gilles aho e. Izay ihany. Mahazo manantona azy dada e. Tsy izany ange ry reto no mampasiaka an-drainareo fa mitaintaina tamin-dry mbola tsy tonga teo izy e. Mahatsiravina mantsy ny zavatra re sy hitany tany amin'ny hopitaly tany, ilay izy nantsoiny zaka teo iny e. Fa nisy inona tany amin'ny hopitaly? Hum, io zaka hitantara azy aminao fa zavatra mampalahelo sy mampihoron-koditra hono ny tany e. Momba an'ilay Simon hoe very dia hita indray. Fa ahoana ry zaka? Horera ny tany raha izay ny azo ilazana azy e. Nitsangana ambany volon-dohako fa ndry nga ahoana e? Fa ahoana e? Fa naninona ilay Simon? Hum, tena nampalahelo ilay zazalahy e. Ary ilo lasa adala any ny reniny fa tsy misy fatany ireo ray aman-dreniny sy ny zandriny. Fa ahoana koa nahatonga an'izany? Satria ny vatan-tenany eo ivelany fotsiny sisa no maha Simon azy. Fa ny taovany rehetra ao anatiny tsy taovan'i Simon intsony fa taovan'olon-kafa daholo. Ahoana tsara hoe zaka? Zany e! Voakirakira sy voakitikitika ary voasolo daholo ny organe rehetra lehibe tao anatiny ry Lanja a! Andrekakiko! Tsy nino aho raha tsy nahita ny valin'ilay bilan rehetra natao. Na ny analyse, na ny radio, na ny scanner dia olon-kafa e! Ary olona samy hafa koa. Andriamanitro ô! Vao mijery ny masony fotsiny aloha dia efa hita fa maso samy hafa ny masony e! Fa ny iray ao amin'ny ankavia marron, ary ilay ao amin'ny ankavanana somary gris. Ny iray ilany tsy tao intsony. Andriakakiko! Ny vavony, ny fo voakitika daholo e! Ary ny tena loza dia ny atidoha. An? Hum. Nokosehana ary nisy zavatra nanesorina sy nosoloina tao. Ny tena feno zaijaitra be daholo. Raiko any an-danitra Mahatsiravina e! Nampiantso ny anaran'Andriamanitra mihitsy. Fa tsy araka ny nahary ilay nahary azy voajanahary intsony ilay vatan-tena fa voazimbazimba tanteraka. Dia inona izany no tena nahazo azy? Ny zavatra sûr aloha dia nalana taova izy e. Ary nosoloina taova hafa koa. Raha araka ny eritreritr'ilay dokotera professeur manam-pahaizana ao aminay dia natao cobaye izy. Cobaye? Ee. Nanaovany expérience na fanandramana angamba ny tenany e. Ah? Mihetsika foana ny crise-ny isaky ny folo na 15 minitra. Mivandravandra dia mikiaka be. Ary io lohany io no tazominy mafy amin'ny tany anankiroa. Andriakanka. Avy eo izy dia mandoa ranom-panafody maitsomaitso ratsy fofona be izany. Dia torana. Dia ohatr'izany foana e. I Dada aza hoa tsy nahajery. Nifika izy. Hum. Hum. Tena nanao azy ho dadany aho anaka fa tena ohatry ny robot sisa ilay zazalahy e. Sady mijaly be. Zavatra efa tena habibiana mihitsy izany anako. Fa iza ary no mety nahavita an'izany e? Ohatry. Raha fantatra ve izany ry Lanja tsy tonga dia naleha tany dia nopotehana. Mistery tanteraka akia ilay izy e. Tena variana hatramin'ilay professeur manam-pahaizana ao aminay izay ary. Efa miala nenina momba azy aloha ireo dokotera rehetra e. Izy lazainareo fa rotidrotika be ny fitafiany dia mety avy aiza ary izy e? Asa! Tsy fantatra na nandositra na niniana nalefa mihitsy. Tsy hay intsony ry Neny a! Hum! Tena olona tsy vanona izay nahavita an'izany a! Tsy aleo aza ve tonga dia vonoina e? Neny a! Aza manao an'izany kosa fa an'Andriamanitra ange ny aina e! Eny hoa. Hum! Iza no mahita? Mety hoe mbola velona ihany izy. O ry reto a! Tena lasa nieritreritra aho momba an'ireto ankizy very sisa e! Mety mety hanao toa an'i Simon koa ve? Ka asa! Ka izay anie Rabodo no hitandremana e! Irariana aloha mba tsy ho hisy an'izany ry Neny a! Hivavahana mba ho hita haingana ny marina. Za ange re saika tsy navelan'i dadanay handeha fa nasiaka be izy e. Oadray, fa ahoana e? Heno ahy? Noho ireo olona be dia be tsy hita tato ho atoko. Dia manany amiko izy. Ka tsika koa ve dia haninona any alavitra any e? Sady any anatala be nge no alehantsika e! Tsy iza koa no hankakerina antsika any ka. Asa fa saika tsy resy lahatra mihitsy izy a! Efa niteny taminy aho fa hoe eto amin'ny ville izao aho no misy an'izany vaovao ratsy izany fa tsy any amin'ny province. Dia tsy handeha ve izany ry? Tsy nahoana aky tsy handeha. Niresaka tamin'i Monsieur Gilles tany ary izy omaly dia navelany ihany aho. Hay kosa ko. Eny e, navelany tsy fidiny aloha izany raha ny tena marina fa raha ny tena sitrapony. Dia tsy navelany? Tena nijanonako mihitsy ny. Ary hono hoa, inona koa izany vaovao tany amin'ny hopitaly izany fa dada faranay mantsy miasa any. Izany no iziko. Ilay zokinay lahy dokotera koa no mba nandrenesako an'izany afakomaly. Izy mantsy niantso an'i dadanay tamin'ilay manao ankety amin'ireo ankizy very ireo. Hay ve? Toa tena mahatsiravina be kay a! Fa ahoana e? Izao ilay izy e. Hitanareo? Nisy an'ilay Simon ilay very tamin'ny telo volana lasa. Dia izy no tsy hita voalohany. Tadidinareo iny? Ino a? Tadidy iny? Mihitsy nge iny e. Dia izao ary ny vaovao afakomaly tamin'ilay tany amin'ny hopitaly fa henoy nge e. Zany ve ry Lanja? Dia possible ve zany ozy nareo ka? Ny dokotera nahita ve lesy dia handainga? Zany kosa ve akia tsy hampatahotra a! Marina raha i papa sy maman no maheno an'izany, hum, tsy navelany nandeha aho. Ka hijanona zany hono soa? Hum, toa ohatry ny mampihoron-koditra ilay izy ko. Hum, tsy misy an'izany any re ry Onisoa a! Aza dia saro-tahotra loatra ohatran'io. Tahotra? Marina mihitsy ny Romino e! Za aloha handeha ka. Za mitsinjo ny hoaviko. Za koa tsy matahotra an'izany mihitsy e. Aza manao an'izany kosa ialahy Romino fa grave be nge lty izany e. Io letsy arakaraky ny herin-tsain'lah ihany ry Zo a. Elah kosa ve dia tsy mba hijoro amin'ny maha lehilahy an'lah raha misy an'izany e? Na izany aza lesy. Manohatra aloha fa tsy misy resy tsy miady fotsiny izany. Ka ny tampoka ange lty tsy maha lehilahy e. Hitako. Ary le izy hoa ohatran'ny tsy mivoaka gazety e. Le hoe Simon hoe hita sa tsy hita? Ka tsy navoaka mihitsy fa hoe sao dia manakorotana sain'olona ange hono e. Resaka top secret le izy raha hoe ny tena marina. Ka ny teny ange hono raha fo manan'elatra ry Lanja e. Na ho ela na ho haingana tsy maintsy hipaka any an-tsofin'olona ihany izany. Humm, lasa ihany ny eritreritro e. Hoe ahoana te? Kobay, dia misy gasy mahavita an'izany ve hozy nareo? Humm, tsy misy aloha amiko e. Raha izany zavatra nahazo an'i Simon tany Saint-Jacques hoe mikirakira taova be sy manao greffage-na taova izany ve ho vita eto Madagasikara? Ah, izany kosa aloha tsy poince eto mihitsy e. Mila laboratoire malalaka tsara izany, ampy fitaovana tsara, bloc opératoire complet, appareil arifomba sy manara-penitra izay tsy misy manana afa-tsy any an-dafy any. Hum, sady mila dokotera tena savant be mitovitovy amin'i Frankenstein. Marina mihitsy lesy izany ry Herizo a. Ah, eo aloha eo angamba no ajanona ny fiara, Monsieur Raymond. Ah, dia aiza tsika no hitady an'ireo zava-maniry? Ka tsy maintsy mitsofoka any anaty ala any tsika e. Dia amin'ny fomba ahoana amin'izao ala matevina be izao ramose? Hita akia. Sady za aloha tsy tazo e. Ah, misava lalana tsika e. Eh, miditra mandroso kely any anatiny any. Rehefa hoe mahita toerana malaladalaka dia atsofokintsika any ny fiara dia any koa tsika manangana tranolay avy eo. Dia atao ahoana ny fisavan'ity kirihitra be ity ramose a? Aa, complet daholo nge ny fitaovanao fa aza matahotra nareo e. Misy famaky maranitra sy ny tsofa ao. Fa izany hoe tsika tsy hanatsofa azy akory e. Ao, asindroto daholo ny tanan'akanjo ry tovolahy isany dia lasa izao a, alefa. Eh, lasa le tsy manabokona Romino a. Elah mantsy toa ohatran'ny kelikely sandry ihany a. Ohatra e. V'elah angaha be sandry? Eh, eh, tsy lozanareo ry lahy mifanala eo fa hariva ihany ny andro e. Tsy hitahita akory mantsy dia ho maizina ange io andro io e. Ahoana? Efa niantso an'ilay ramose Gilles angaha ianao? Mm, efa niantso fa toa tsy azo mihitsy izy ramatoa ty a. Za koa aza efa nanomboka tamin'ny dimy ora no niantso an'i Lanja fa tsy nahazo azy e. Ka mm, mety tsy misy réseau kosa angamba e. Eh, mety efa tafiditra anaty ala zany zareo ko. Angamba. Ny tany am-piasana nisy vaovao kely voaray indraiky fa mba hidika kely fotsiny aloha e. Ahoana? Ka izao, nisy niantso ny inspecteur Tolotra io hariva io. Mpivady anankiroa izany an. Nilaza izy ireo fa vavolombelona nahita an'i Simon. Ka izay no niantsoany anay fa nahita an'ilay vaovao tamin'ny gazety hoe ry zareo ka. Zany ve? Ie, nahavoaka gazety ihany mantsy ilay izy rehefa maty ilay Simon ko. Tsy nanazava zavatra betsaka fa dia ny anaran'i Simon fotsiny no natao tany e. Nomarihana fotsiny fa efa ela io tovolahy io no tsy hita. Ary rehefa hita dia narary ary nisy nanatitra teny amin'ny hopitaly. Ka niangaviana izay olona sendra nahita na nahafantatra azy talohan'izany hanantona hiantso ny manam-pahefana tompon'andraikitra eo akaikiny. Dia izay. Ny sariny tany amin'ireo ray aman-dreny moa efa napetraka tamin'ny gazety mba ho fanampiny e. Io sary io izao no hitan'ny olona angamba ko. Hay kosa efa mba nisy lalana nisokatra izany e. Kosa aloha efa miandry an'izay vavolombelona izay ho tonga any amin'ny birao rahampitso izao sisa dia ho hita eo ny hitondrana ny ankety sisa ramatoa ty a. Ny momba an'i Lanja kosa izany rahampitso maraina indray izao vao afaka manandrana miantso azy indray ko. Ny andro ity efa alina. Eny e, mety izany e. Ahoana? Efa voatsatoka ny tranolay? Eh, vita ity ramose. Hay, tonga dia amboary ary izay fomba azo atoriana ao anatiny eo e. Ity lehibebe ity izany antsika lehilahy, dia itsy kelikely itsy an'izy roa vavy. Ao! Hay! Vonjeo! Misy inona rony soa a? Io, io. Io. Inona izany e? Ala! Ala ngeza be! Teo amin'ny tongotra. Ao tonga dia hitsahako hoe. Ala kely io koa ve zay dia maty? Ah, za ramose tsy hatory ao anaty tranolay ao ka. Tena marina e. Hay ka mandehana nareo roa vavy zany matory ao anaty fiara e. Matahotra aho ko. Eh, zay sy monsieur Raymond anaty tranolay kely. Dia nareo telo lahy ato amin'ity lehibe ity. Zay ny fandaminana. Ah, zany ramose. Dia lasa aloha nareo roa a. Ampireto ny réchaud à gaz dia mandrahoa vary. Dia le tsaramaso sy hena ambiny eo fotsiny hafanaina hihinanana azy e. Tsy afaka hahandro laoka tsinona tsika fa efa alina ny androko. Sady tsika rahateo vizaky ny dia. Tsy aleo ve eto amin'ity hazo ity ramose no apetako ity jiro be ity a? Ein, ataovy eo, tena mety tsara letsy eo a, mety eo. Oay! Inona izany ireto? Henonareo ve ilay teo? Henonay tsara mihitsy e. Aa, mety hoe olona manapoaka vato any alavitra any angamba izany e. Amin'izao andro amin'ny fito alina izao ve? Ka raha miasa alina izy ve tsy moramora ange ny manapoaka vato e. Dynamite no anapahana azy indraindray. Hum, eny tokoa. Henonareo nge e. Misy fofona vanja entin'ny rivotra izany. Ee, fofona soufre no henoko. Dioxyde de soufre entin'ny rivotra mitsitapitapy kely. Avy aiza izany ary e? O Rankizy a! Aa, avelao ny olona hanao ny asany fa tsika manao ny asantsika e! Sady za zany efa te hatory. Sady efa noana koa ve? Nenareo roa vavy toa aretina iraisana ko. Nefa ange tsy nijanona nitsako teny ambony fiara e! Mahagaga koa zany. Hita hoa ramose. Sosotra. Ah, nanahoana? Nahazo torimaso tsara daholo a? Ah, nahazo ihany ramose a. Hum, ny tao anaty fiara tsy nisy ala nanembatsembana a. Tsy nisy ramose a. Nahandro fe izahay. Ay, tsara izany ka. Ka zao ary e. Hmm? Avy ary misakafo maraina amin'izay tsika e. Oay. Ary efa vitan-dramose sahady izany? Ie. Efa tamin'ny dimy sasany ange no foha e. Efa avy nijery taratra tany anananana rehetra tany aho zako. Izany ve ramose? Eny hoa. Ny mianavaratra ihany izao no tena be zava-maniry e. Any izany no alehantsika. Aa, fa aloha e, samia maka toerana eo ambony lambahoany daholo dia eo, misy kafe io a, dite, thé KO. Dia afaka samy mandray izay tiany a. Ireo mofo dibera dia ny pain au lait. Misy fromage koa ireo e. Tsara ity zavatra ity a. Sady ohatran'ny complet zany régime zany fa aleo aloha bandy afa koa. Zany kay no mangeza ny lahy. Ah, sport io ka. Tena kotrana mihitsy io mangeza anay io. Marina e. Zany ve? Ah, zao e, rehefa vita ny sakafo a. Dia manao toilette kely, miborosy nify, etsetra etsetra dia samy miomana mandeha. Tsy io ihany ireo rano amin'ny jerrycan ireo na izany aza fa mbola tsy fantatra izay hoe ahitantsika loharano any a. Ok ramose a! Tsy misy resaka mandry kosa ve ramose a? Ah, tsisy resaka mandry ka. Ary tsy misy réseau mihitsy ramose a! Efa hatramin'ny alina aho izao niezaka niantso an-dry Nenay ka hatramin'izao fa tsy azo mihitsy. Aa, raha mbola ato anaty ala ato aloha tsika izany tsy possible e! Raha tsy hoe mahazo havoana na tendrombohitra kely mazava angambany. Raha izany ry miakatra eny ambony hazo aho ery an-tendron'io hazo be io. Iny iny misy réseau tsara ko. Ehe! Ao e, samia mazoto homana daholo, mangatsiaka indray ange ny kafe e! Ah, vonona daholo eh? Ah, vonona. Ah, vonona foana ny ity. Andao ary hanainga e. Eh, ny kahie ah, ny stylo sao dia adino. Dia ny zavatra mety ilainareo rehetra. Ala, terena marina tokoa. Ah, dia eto ny telefaonina na tsisy réseau aza. Dia aza adino mitondra rano amin'ny tavoahangy fa tsy ho laitranareo hafanana io rehefa kelikely eo. Voaray ramose a. Fa hono aho ramose. Ah, Mickaël. Andeha daholo ve tsika dia avelareo izany ny fiara sy ny entana? Ah, monsieur Raymond mijanona eo ka. Ah, ah, zay monsieur Raymond a, ianao mijanona eo. Dia azonao tsara le noteneniko teo a. Raha misy vaovao a, dia potsiro fotsiny io bokotra kely amin'ny zavatra nomeko anao iny fa tonga dia mirehitra ity témoin aty amiko ity. Dia manao bip bip. Zay mantsy mety hoe hariva vao tonga. Dia mba azafady indrindra ianao zany mahandro ny sakafo e. Andao amizay rankizy a. Andao ndeha, andao ndeha, andao ndeha fa. Firy kilometatra izay ny vitantsika ramose? Vao dimy kilometatra e. Ahoana? Vizana sady angaha? Ah, ka le izy tsy mahavizana raha lalana maintsotra na arabe fa le miolotolotra sady be rantsan-kazo bozaka aloha manembatsembana sady manasarotra be ka. Vitakiko. Ka eto ary tsika zao vao tsy maintsy hiditra kirihitra maka lalana indray fa hatramin'izay nge lala-mazava foana ny zorantsika e. Ao, alefa. Jijao ny antso be daholo ireny zavatra misaraka ireny e. Alefa. Alefa alefa ry zo. Ah, tonga tsika. Tonga ihany ma. Oay, eh, ramose a. Hmm? Retsy be zava-maniry be. Ka io mihitsy ange no alehantsika izao e. Ndao, ndao za tsisy avy e. Oay e. Tsy ary hafa nahita anankiray ramose. Hmm. Anakatsimba. Ie. Anakatsimba ity fenifeno tsilo kely ity. Ka inona no anarany ara-tsiansa botanika fa izay nge no tsy maintsy ho soratanareo ao anaty kahie daholo e. Dia mitondra santionany. Iza may? Phodalia asiatica. Eh, ireny a ilain'ny vehivavy bevoka. Manadio ra izy raha hoe afangaro amin'ny fanazava sy ny volon-katsaka sy ny sisa. Hum. Ah, ty ramose romba. Hum. Okinoma gratis ty. Hodi-kazo izy ity raha evohana sy afangaro amin'ny kinim-potsy. Eh, fa azo atao tambavy sotroina koa izy. Tena tsara. Mahay ialahy ry Mickaël. Za mahay mihitsy ka. Eh, reto koa izao feno voafotsy ramose a. Inona moa izany ny voafotsy fa tsy tadidiko e. Alfolia, ny raviny. Ary efa fantatrareo ny ravim-boafotsy fa fanaovana dite. Fa ny voany koa azo atao fanafody tsara ka. Ee, ah, tsingila na kisoria. Ah. Hody vavony dia voamadilo koa ne retsy e. Oay, ary tena be dia be maniry reto a. Aiza angalako hohaniko izany? Ny voamadilo manta be mbola ao anaty akorany ve dia hohanin-dry koa fa ndry koa mahasosotra. Inona moa ny voamadilo teo? Tamarin lesy e. Eny tokoa. Ialahy koa ve mbola tsy nisotro jus de tamarin mihitsy lesy e. Tamarin indrisy. Ody vavony koa izy raha ohatra hoe tenehina atao marihitra e. Ary asiana siramamy. Aa, andao aloha hikisaka kely etsy ambonimbony etsy tsika e. Jerenareo nge. Reto izao a, misy voamaintilany na arbuprecatorus. Ny ranony fanao ody kohaka, ody sempotra raha hoe afangaro amin'ny ravina zahona sy ravina sakatavilotra. Fa zao a, ny tena mahatsara azy. Hoe ahoana ramose? Angamba mety hoe tsy dia be mpahalala izany fa ny voan'io mena sy mainty kely io fanefitry ny aretin-kitrotro raha hoe atelina. Mamerina. Fa anankiray ihany a. Dia hohanina izany e? Anankiray ihany. Tsy tsakoana fa tonga dia atelina arahana amin'ny rano ka. Oadray, ko iny ve ho levona ramose? Eny e, raha misy zaza voan-kitrotro eo dia andramo ihany aloha ny anao raha hoe mbola tsy voa. Omeo amin'izay fa mety tsy hifindrany. Oay, izay indray ramose ilay zavatra midoboka a! Ilay manapoaka vato? Hum, dia henoinareo nge fa misy zavatra mirondrona koa e. Tena izany mihitsy. Sahala amin'ny fiara an-dalambe izany. Henoy ve? Dia mihovitrovitra mihitsy anie izany tany izany e. Horohorontany ve izany ramose sa inona? Aa, mety vokatr'ilay vato nipoaka mafy no nampihovitra ny tany e. Nisy nge ireny tendrombohitra iray manontolo mihitsy no mikory raha hoe eo ambody tendrombohitra no misy ilay vato apoaka e. Aa, andao aloha tsika somary hidina ery a, ndao. Aa, ndao fa inona ary mampitaraikiraiky anao any aoriana any ry Lomotsoa a? Vizaka be aho fa avia nge aloha ianao eto Romino e. Fa misy inona? Romino a, ary raha tsy manapoaka vato moa ilay teo? Fa hoe inona indray hozy ianao? Asa! Mety zavatra hafa ohatra. Aa, mpanapoaka vato re iny e! Na carrière mpitrandraka vatosoa fa mety misy an'izany koa aty. Humm! Ohatran'ny manana ahiahy hafahafa izany aho Romino a! Sady nisy nofiko izay alina nampatahotra anah mihitsy. Humm! Nanofy nahita ala be ve? Hay, ianao koa aza manany ihany ka! Tsy haiko na fifandrifian-javatra na tsia fa nanofy an'ilay Simon za. Ilay nivoaka gazety e! Io indray io ny soa. Aa, lasa ary efa tsy handeha ndry ka. Romino koa izany. Ny olona ireny efa lasa lavitra daholo. Avelako eo ianao ho lanin'ny bibilava ve ireo a! Hey, Romino a! Andraso fa tamy aho e! Andraso fa ho avy aho. Eto angamba tsika no tsara mipetraka misakafo atoandro fa eto izao marimarina tsara e. Sady efa amin'iray atoandro koa izao. Sady efa noananoana ihany izy. Ao, ao mahazoa toerana daholo e. Eh, faranako. Dia rehefa avy misakafo tsika maka aina kely dia manondre. Dia mody any amin'ny camp amin'izay avy eo. Ah, ampy angamba izay hitantsika androany izay fa andao hiverina amin'izay e. Dia rahampitso indray manohy. Ah, sa ahoana ozy izy? Ah, aloha izay mihitsy. Ramose, ramose. Ah? Ary ohatran'ny tsy tia nge le lalana nandehanantsika tamin'ny voalohany e. Ah, tonga any foana io Mickaël. Eh, Boussole ange ity an-tanako ity e. Io ihany no mitondra antsika. Eh, ity ary no ohatran'ny tsy dia be kirihitra loatra raha jerena ko. Mandrivo maina koa izany andro izany. Eh, ohatran'ny mandre fofon-dranomasina aho. Sa tsy izy izany? Hum, tena izy mihitsy izany. Za mantsy efa mpankany amoron-dranomasina ve tsy hahafantatra an'izany e. Entin'ilay rivotra mitopy maka aty amintsika ilay izy. Jereo nge, jereo nge ny sarintany e. Eh, eto eto izao tsika dia ity ny ranomasina. Ery eto ity. Eh, marina izany. Hitanareo? Ary akaiky ihany kay. Eo amin'ny 40 na 30 kilometatra eo e. Satria nge tsika nitsofoka any anavaratra e. Zay vao niakandrefana nanatona ny morontsiraka indray ny direction. Ny ahy zao fofona alikaola no reko a. Alikaola? Eny e. Alikaola sy fanafody hafa. Hafa kely koa izany oron-dry izany a. Henoy tsara ange e. Ny oronao angamba no efa petaka na mitampina ko. Sao dia mba Hum, sao dia nisy nitondra zava-pisotro misy alikaola kosa nareo tovolahy reto ry zalahy a? Hum, tsy za aloha sanatria. Asako, tsy nisy nitondra an'izany ramose a. Labiera aza ange tsy nentiny e. Ka za mantsy efa nanafatrafatra mihitsy a. Eny hoa ramose, nisy an'izany kosa ve dia tsy hitan-dramose eo ny nisotronay azy e. Asako, iza no mahita sao dia misy manao lalam-po zany no ohatrohatr'izany? Hum, mety ny fofon'ilay fanafody aty e. Asa, mety betadine na alikaola na compresse sy ny sisa. Ilaina ihany izany raha sanatria misy maratra mantsy ko. Oay, ramose a. Ahoana letsy? Mihorohoro be nge izany tany izany e. Andraso e. Aza misy mihetsika mihitsy aloha, aza misy mihetsika. Maty aho mama, vonjeo e! Ay, eto aty ho tazoniko ny tanan-dry aloha e. Aiza ny tanan-dry? Ramose, izay kosa angamba vao tena horohorontany e. Matahotra ako. Ohatry ny hoe izy mihitsy aloha raha izany fahenoana azy izany e. Dia izay ilay zavatra mirondraona ohatran'ny masinina mandalo teo koa. Misy lalam-by nga moa ety e? Aa, tsy tokony misy aloha raha ny fahalalako azy e. Dia inona izany ilay teo? Fa aiza marina moa ity toerana misy antsika ity izao e? Inona no anarany? Raha ny filazan'ilay profesera namako nanome an'ity sarintany ity, satria izy manko efa taty efa ela dia Atanitsefa no anaran'ity toerana ity angambany e. Atanitsefa? Mba ratsy kosa izany anarana izany ka. Ka tamin'ity toerana ity no nahitana an'ilay hazo tokana mahagaga e. Fanafody mahasitrana homamiadana hono. Izany aloha no nalaza tamin'izany fotoana izany a. Fa tsy hita izay niafaran'ilay professeur hatramin'izao. Tsy nifankahita intsony mantsy izay roalahy taty aoriana e. Izy fotsiny niteny tamiko hoe be zava-maniry fanao fanafody tsy fahita firy amin'ity faritra ity dia izay. Fa efa ela ve izany ramose a? Tsy efa tamin'ny fito taona lasa e. Hay kosa efa ela be ko. Tany ho any. Telo taona taty aoriana dia reko sisio fa nisy karana na sinoa angaha nividy an'ity faritra ity e. Kanjo avy eo vao fantatro ny tena marina fa tsy ity faritra ity no namidy fa tany atsimo tany. Hay ve? Eh, oay, zay efa nijanona ilay horohorontany. Aa, ka andao amin'izay ary tsika andeha e. Sady efa tsy lavitra intsony ange ilay toerana nilasiana e. Monsieur Raymond ary angamba izay efa miketrika ny sakafo harivako. Hum, sady ohatran'ny noana sahady efa dia antsika. Ay mba mety noana ohatranay koa. Ohatray. Neveriko fa zay roa vavy irery mantsy. Ka ka antsika ange tsy nihinam-bary kosa tamin'ny atoandro fa mofo sardine fotsiny dia akondro e. Aleo mihitsy andeha hihazakazaka aloha anareo hanampy an'i Monsieur Raymond ka. Hum, tandremo lesy sao dia very any Raherizo a. Tsia, aza matahotra fa hitako ny lalana e. Hum, za aloha izany efa hila tsy afaka handeha ny tongotro fa mavesatra. Aa, i Yonosoa mandehana miadana e. Inona koa moa no mahamaika eo? Tsy hisakafo tsika sisa dia hatory e. Eh, izay mihitsy ko. Dia mety tafajanona aty herinandro ihany ve tsika ramose? Ary rehefa vita sy hoe mahafa-po ve ny atao, inona moa no hijanonantsika aty herinandro izany e? Ary mba nanahoana ary izay ry zala lasa any Tuliary e? Asako! Ireny izao mety hoe elaela vao miverina. Lavitra mantsy ny lalana sady ny an'ireny koa nge tena hoe hizaha tany mihitsy aloha no aleha e. Misy manana fianakaviana any ny mpianatra iray. Eh, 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 ramose a! Ohatran'ny maheno olona mihazakazaka ange izaho izany e. Eny marina. Ah, Herizo iny taminy. Fa maninona koa le ty no ohatran'ny enjehan'omby masiaka ohatran'io e? Ramose a! Ramose a! Tsy hitako ange Monsieur Raymond e! Maninona tsara? Tsy hitako hoa. Fanakalo? Tsy ao izy e. Efa nantsoiko fa tsisy namaly. Tsy misy sakafo mbola masaka koa ao. Ahoana kosa izany? Sady ohatra mikorontana be daholo ange ny entanao ivelany ao e. Zany e. Ahoana? Andao ange jereo e. Jereo. Mitsingidingidina daholo ny entana eto. Ko. Oay e. Eny tokoa. Fa maninona azy? Hum. Ohatran'ny hoe nisy niady izany teto raha ny fahitako azy ramose a. Ary sao dia mba dahalo kosa ary sanatria no tonga teto Monsieur Gilles? Aa, tsisy dahalo izany aloha ity toerana ity e. Ah, jereo daholo aloha ny entanareo hoe raha misy banga na jereo. Andraso ary aloha e. Io lesy mba jereo koa ny anahy. Aa, ohatran'ny tsy nisy nikitihana ange ny tato anaty trano lay tato fa reo daholo e. Ny anay sy Onso taty anaty fiara koa reo daholo a. Raha dahalo ve tsy efa lasany daholo ireo entana sarobidy ireo ramose? Ah, marina. Hatramin'ny vola anefa ity mbola reo anaty sakaosy ireo ny volako. Ah, ahoa aloha nareo azafady e. Fa misy inona ramose? Fa ahoana ramose a? Toa maloka be nge ny endrikao e, fa misy inona? Tsy ato intsony ny réserve gasoil tamin'ny jerrycan rehetra. Maninona ramose? Ny lakile an'ny fiarako tsy hitako ato. Tsy io. Sao dia mety nentin'i Monsieur Raymond nanaraka azy? Dia atao inona ihany ary a? Tokony hipetraka eo amin'ny tableau de bord eo ihany ange iny e. Eny oa. Ramose, avia nareo fa ty hitako ty ny lakiraron'i Monsieur Raymond e. Maninona le ty? Io e. Ilany? Aiza hoe? Ie, izy tokoa ty. Ilany havia. Oay, fa ahoana koa no nahatonga an'iny ila kirarony iny tavela teo? Eny hoa, dia nandositra inona anefa? Asa, bibidia mety nanafika azy ohatra. Aza dia miteniteny foana ry Lanja. Bibidia ve dia hitondra zerikanina sy lakile an'ny fiara ry Lanja? Aa, aza alefa lavitra ny sainareo e! Raha biby efa nalehany teto tsika alina. Tokony amin'ny alina vao hivoaka izany biby izany raha hoe misy. Oh ry zareo a! Ary iny itsy anaty bozaka itsy? Tsy ity ve ilay boaty kely nomen-dramose an'i Monsieur Raymond hoe mpiana raha misy vaovao? Eny oa! Ie! Tena potika tanteraka fa ohatran'ny nisy nanitsakitsaka sy nanososy izany a! Tena ity mihitsy ilay boaty e! Tena izy mihitsy io! Oh ramose a! Tena ohatry ny mampihoron-koditra ange izany zavatra izany e! Dia lasa aiza izany Monsieur Raymond? Aa, calme daholo aloha nareo e! Aza misy mikorapaka aloha. Ah, nareo tovolahy ireo a, jereo sao dia hoe mety any amin'ny manodidididina any ihany izy. Tsy haiko, mety hoe torana na maratra ohatra. Jereo koa raha misy hoe trace-na rà hitanareo sanatria e! Andriamanitra ô! Ramose a! Te, tena matahotra aho izany marina e! Tena matahotra aho. Tiako ange tsy misy réseau mihitsy hatramin'izao e. Sosotra mihitsy. Tena mahasorena. Tena ah, tsisy niniana nahitanay mihitsy tany ramose. Maninona anefa raha miala eto e? Andeha ndry dia andeha any amin'inona e? Ka matahotra aho. Any tomobile aza efa tsy misy gasoil. Sady tsy misy lakile koa. Eh, zao e. Ahoana ramose? Henoy aloha a. Na handeha aza tsika, tsy mahatody antsika hoe tonga any Antsapanana akory ny solika sisa ao. Manaraka izany, tsy azoko ariana irery aty koa nge Monsieur Raymond e. Manambady aman-janaka izy. Tsy maintsy mitady azy aho vao miala aty tsika. Dia inona ary izany no atao e? Aa, eh, tsisy n'inon'inona azo atao afa-tsy ny misakafo dia matory aloha izao e. Hum, toa ohatran'ny tsy misy ahinan-kanina izany intsony eto a. Hum, za koa aloha dia tsy hahalatsaka n'inon'inona mihitsy e. Aleoko tonga dia matory. Sady ny andro koa efa maizina. Hum, ka izay ataonareo e. Mety ho mafy ange ny ady miandry antsika rahampitso e. Mitafandriamanitra nareo e. Hum, Oty e. Hum. Ah? Inoa nareo mitsamy e. Ah, Ahoana aloha e? Fa misy inona ity ry Mickaël? Eny hoa zao a. Tsy te hampatahotra an'ireto sipa ireto aho ary tsy te hiteny an'izao amin'ny ramose akory. Fa misy inona ity a? Shh! Moramora aloha ialahy Romino a! Aza miteny mafy. Zao ilay izy e. Tena sûr fa nisy naka an-keriny Monsieur Raymond. Niady mafy niaro tena ihany izy fa tsy vitany na dia hoe matanjaka sy lava ranjanana aza izy. Sûr amin'izany ve lahy? Asa, mety hoe maromaro angamba ny ady viany. Ny entana mikorontana, ny bozaka voasoso sy ny ila kiraro tafatsoaka mantsy no antony ilazako an'izany rehetra rehetra izany e. Ordi. Inona indray e? Dia ho iza anefa no ho ialahy no mety naka an-keriny azy ka? Ohatran'ny nieritreritra aho hoe mety ireo olona nanapoaka vato henontsika ireo. Rehefa miaina ela aty anaty ala ange mety ho lasa soavazy ihany ny farany e. Lasa mpandroba. Dia mety ho reny tokoa ve lty? Ka miomakomana ihany lisany e. Aza misy matory be sao misy manao latsak'alina eto reny. Ordi e! Mila fidina ange izany zavatra izany raha sanatria tsy maintsy voatery hiaro tena e. Ka aleo lesy misy famaky sy antsy be sy ny sisa. Angony daholo aloha akato anatin'ny lay antsika ato. Za moa manana an'ireto rahateo. Fa inona ireny lety? Ino a? Tsy hitan'i Lisa ve ireo e? Antsy maranitra kely afaka miforitra ireto. Misy anankitelo izy ireo misisika amin'ny doublure-n'ny tanan'akanjoko ato. Tsy maintsy hoe mailo ihany rehefa mankaty amin'ny dezakako. Dia ahoana ramose amin'izany ka? Chut! Aleo izy lesy atoro ery ao anatin'ny trano lay any eo e. Izy ange efa manana basy e. Ah, manana basy? Za ihany no mahalala an'izany fa aza miseho mahafantatra an'izany lisany. Manana pilety izy, fitondrany rehefa mandeha lavitra ohatran'izao. Sady ananany permis ara-dalàna ange izany e. Zay fa samia aloha mihaino eny tsara. Zay izany lesy e. Oh Rafidy a! Ahoana e? Tena alina be indray nge ianao izany e! Ah, angaha hita. Ah, andraso aloha alaiko ny sakafonao fa za koa nge tsy nahita tory e! Ah, Dada. Ahoana lesy e? Ary ny fiaranareo mihitsy kay le henoko teo a! Ahoana? Toa ohatry ny taitaitra be nge nareo izany e! Ka loza letsy e, misy vaovao ratsy anie e! Ah! Vaovao ratsy inona Rafidy a? Ah, zao aloha e! Nahazo an'i Lanja angaha ianao eo aloha? Ah! Tena tsy mety mihitsy e! Fa ianao koa tsy nahazo an'i Ramose Vigile ve? Tena tsy azoko mihitsy izy e! Ka izao e, tsy maintsy atao nefa izay fomba rehetra ahazoana azy rahampitso fa tsy maintsy miverina mody faingana aty izy sy ireo mpianatra nentiny ihany. Izay ihany. Fa ahoana e? Enao ty koa toa ohatran'ny manaitra ka? F'inona ho ary Neny? Fa misy inona ry Dada? Zao an! Tonga tao aminay io harivariva io le olona nolazaiko anareo hoe vavolombelona nahita an'i Simon e, le niantso an'i inspecteur Tolotra e! Ie, dia ahoana? Ka ry zareo hono kay no nitondra an'i Simon tamin'ny fiara niakatra taty Antananarivo araka ny fiangavian'i Simon. Hay! Izay hitan-dry zareo fa tena narary tokoa tamin'izay fotoana izay ka nangoraka izy ireo. Izany ve? Ie, fa efa hiditra an'Antananarivo mihitsy anie hono izany e! Dia sendra nijanona kely ny fiara no nanararaotan'i Simon nandositra. Nandositra niala tao anaty fiara ve? Eny letsy a! Ary tsy hitan-dry zareo ny nalehany sy ny lalana nitsofohany. Talohan'izay dia nomarihan'izy ireo tsara fa tena nidelira be Simon. Ary nampatahotra azy mivady mihitsy aza nijery azy. Tsy nitsahatra niteny izy hoe mila dokotera aho e, eto any amin'ny hopitaly any Antananarivo haingana aho e, izany no resak'i Simon. Izany ve ry dada? Ary mbola tompon'ny tenany tsara ve izy tamin'izany e? Ka angamba letsy ko, fa efa nitrena be hono an, dia mbetika mirediredy tsy fantatra, mbetika miteny mazava ihany. Fa taiza nefa hono nahitan'izy mivady azy izany e? Hoe tany Mahajanga ko. Aa! Eny hoa! Mpanjono an-dranomasina tany hono no nahita an'i Simon nidaboka tsy nahatsiaro tena teo amin'izany torapasika mangingina izany. Dia io olona io indray no nibata azy sy niangavy an'ireo mpivady ireo mba hitondra azy aty Antananarivo rehefa nahatsiaro tena izy. Andriamanitro o! Fa naninona hono no tsy tonga dia nentina tao amin'ny hopitalin'i Mahajanga ry Dada? Ka tsy nety hono ilay izy a! Nandà mafy mihitsy izy fa hoe aty Antananarivo no mipetraka, aty daholo ny ray aman-dreniny sy ireo fianakaviany ary aty no tsy maintsy ho entina. Ary tena mbola nazava tsara mihitsy nge izany ny tao anaty atidohany tao e! Izany mihitsy nisy ko. O Rafidy a! Dia dia tany Mahajanga ve izany no no nitonanan'ilay Simon e? An? Ka raha izao zava-misy izao aloha an, dia mazava be fa tany izy izany e! Nisy nitondra tany dia tsy iza fa ireo olona naka azy an-keriny ko. Andriamanitro o! Izany ko. Dia ahoana ilay zanako e? Ahoana ilay zanako any Rafidy a? Ka tsy izany ve moa ilay nolazaiko anao hoe ampodiana azy maika teo e? Andriamanitra. Izay indrindra ange ilay efa tsy nampazoto any andehanana fa efa hatramin'ny voalohany mihitsy e! Ilay ohatran'izao mihitsy no manahirana. Izao tsy azo akory izy, tsy misy réseau akory any. Andriamanitro, sao dia tokony hidina any re haka azy e, an? Dia mirediredy re Rabodo a! Hitanao angaha ny toerana misy azy any ka hitanao? Any anaty ala be ve ry zareo dia mety atahorana ihany ry dada? Ohatray! Aiza no hanalany lahy an'izany e? Ny fantatra aloha izao an, dia any amin'iny faritr'i Mahajanga iny fotsiny ny toerana ahiana hiafenan-dry zareo. Dia ireo olon-dratsy naka an-keriny anie izany e! Loza izany! Mety any amin'ny ranomasina na any anaty sambo ohatra ry zareo no manao ny opération e! Mety ho possible daholo izany lazain'i lahy izany. Tena ao anatin'ny fahasahiranana lalina izao izay. Ny minisitra aza miasa saina be mihitsy eo. Tsy mbola nisy toe-javatra ohatran'ity mihitsy aloha e! Na izay dokotera rehetra ao amin'ny hopitaly koa aza ange ry dada e! Efa miha-biby ny olombelona. Hum. Lasa mutant ve rangahy le tovolahy tsara tarehy kely iny? Nefa anie ity dia hoe manam-pahaizana be hono iny Simon iny araka ny filazan'ny havany a. Hum. Tsy hita intsony re ilay olona. Za zao raha ny tokony ho izy anie tsy mbola tokony hody mihitsy aloha e. Fa hono a, ialahy angaha za ka miasa rahampitso? Ie, tontolon'ny andro mihitsy. Ka izao lesy no atao a. Mba samia aloha izany manao izay hifandraisana amin'i Lanja na i Monsieur Gilles tsika. Ity, ity ny laharana finday nomeko an'lah dia mba samy miantso lesy tsika. Aiza ary hoe? Izy koa ve dia tsy hahita toerana ambony misy réseau mihitsy e? Tena mahagaga ka. Tena tsy fanaon'i Lanja mihitsy anie izao tsy miantso ela be izao e. Eny ho'a ry Neny. Dia inona izany no atao e? Hum, dia inona moa fa dia miandry isika dia mivavaka ramatoa ty a. Tsy misy azo atao afa-tsy izay ko. Eny e, efa mba mihetsika ny fanjakana dia aleo aloha izy hanao ny asany kosa e. Ary mandehana amin'izay ianao matoa ry Neny a. Efa amin'ny 11 alina ange izao e. Hitako. Dia hahita tory amin'izao tebitebin-tsaiko izao ve ary za ka? Sa omeko fanafody fampatoriana Neny? Aa, aoka izao ihany ka, aoka izao. Dia gaga aho letsy fa tsy nisy naninona tsika tamin'ny alina ko. Za aloha tena tsy natory mihitsy fa efa adivadiva maraina vao rendremana kely a. Ah, za indray ohatran'ny tena rendrika be zany ry zalahy. Ao ary e, eh, miomakomana daholo rehefa lany ny sakafo maraina fa hanainga tsika izao rehefa avy eo. Eh, dia inona no ataontsika ramose a? Zao a, henoy tsara. Tsy maintsy hizara roa tsika izao. Fa ahoana? Andraso aloha e, henoy ilay fandaminana. Ny sasany a, miankandrefana. Iza makany? Dia ny sasany miatsinanana. Zaraina rehefa avy eo e. Dia eto indray ny fotoanantsika afaka adiny telo eo ho eo. Izany hoe amin'ny sivy izany? Eh, amin'ny sivy izany satria amin'ny enina ora sy dimy izao. Ao anatin'izany a, izay mahita vaovao, dia jereo tsara a, manapika an'ity zavatra ity na mitsoka sifflet avy hatrany. Ao tsara ve nareo e? Ao ramose. Tena mety izany ka, mety izany ramose. Ka zao ary a, iza ary niaraka amiko nareo e? Aleo zay sy Onisoa e, zay sy Onisoa tsy misaraka a. Ka andao ary a, nareo roa miaraka amiko, miakandrefana tsika. Eny ramose. Eh, dia Mickaël sy Lanja ary Herizo a, miatsinanana. Ok, ao a. Ok izany e, ok izany ramose a. Mickaël, ity letsy le boîte kely potsirina, dia ity ny sifflet. Lasa zao ary e. Bonne chance ramose a. Ok ary e. Nareo koa torak'izany. Andraso aloha hoe e. Tsy aleo ve tsika mivavaka kely aloha alohan'ny hisarahana e? Tsy maninona ka. Tairo ary e. Tena tsy hita mihitsy ny alehan'i Monsieur Raymond. Tena tsy hita. Mahagaga. Vizana be aho izany Romino a. Sady mangetaheta. Andraso. Hum. Ty aloha ny rano sotroy azy. Misaotra. Efa adiny roa izay no nandehanantsika ko. Ah, andao haka aina kely ary dia hiverina e. Lalana hafa indray no hiverenantsika sady nikaroka azy ihany ny mpandehananareo teny. Hono hoa ramose? Hein? Ry Mickaël ve mbola tsy nanindry an'ilay signal? Aa, hatramin'izao? Ha! Tena mahalasa saina sy ohatran'ny mistery amiko ramose izao fanjavonan'i Monsieur Raymond izao a! Tena marina moa? Ô ry reto a! Inona ry zavatra mipetraka ambony hazo ry? A? Aiza izany? Ry ambony ry e! Oay, eny tokoa! Camera? Tena camera io ramose a! Iza no nametaka an'io aty anaty ala be aty? Dre! Ary koa ne misy anankiray e! Oay! Mangina hoe? Ohatran'ny misy olona tamy izany. Henoy ange e! Ah! Izy ireto olona misaron-tava manao combinaison maintimainty manantona antsika ireto ramose a! Fa, fa, fa izy nareo azafady e! Miala tsiny raha hoe nanitsaka faritra tsy azo itsahana izay. Manao recherche scientifique momba ny zava-maniry mantsy izay tompoko. Toa hafahafa ireto izy fa tsy misy miteny, tsy misy mivolana, sady mibanjina mampatahotra. Matahotra aho Romino a! Sady miha-manantona ange ry zareo e! O ramose a! Aa, andao andeha isika. Aleo izay andeha tompoko. Andao rankizy a! Azafady indrindra raha ohatra ka. Capitulele! Andriamanitra ô! Fa to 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 vazaha reto! Andao handositra fa olon-dratsy ireto ramose a! Toa mitady hisambotra. Misy zavatra avoakan-dry zareo nge iny e! Tena gaz manepotra fa tandremo! Kay! Maty aho ny masoko! Sempotra! Tena sempotra! Tena sempotra! Amin'ele. Tena drotroka ary izy roalahy. Ka ndao indray ary hiakatra amin'ity havoana somary mazavazava ity e. Ndao ary e. Eto ve ry Lanja tsisy réseau a? Marina e. Eny tokoa. Andraso hoe andramako ry Mickaël. Ah, izay fa maneno. Fa iza no tsindriana? Nenaiko. Mangina aloha. Ry ahy, alefaso any. Allô? Neny! Izay ihany ry Neny a! Lanja! Lanja? Fa nahoana fitaitaina be? Zao vao e! An? Tsy misy raison nge ry Neny e! Fa aiza ireo? Aty. Aty amin'ny tany. Aiza? Tsy azo. Aty an-tany. Tena tapaka ny fifandraisana ry Mickaël a. Izany ve? Nitaintaina be ny fahenoako ny feo an'i Neny teo. Sady mikoropaka be izy. Fa misy inona ary any? Ary maro toerana be nge eto izany e. Jereo nge ny bozaka e. Ohatry ny hoe maimaina be daholo. Sa ilay tsy misy hazo maniry e? Izany. Renareo ve izany? Hay, misy usine mitsoka soufflé izany e. Midika izany fa misy vaovao hitany angambany e. Andao haingana ho any e. Eh, tandremo fa izay indray ilay horohorontany a. Tena mihovitrovitra be ny tany ato ambanin'ny tongotsika ato. Olo ty e, za ve manonofy sa milentika ity bozaka itsahantsika ity e? Ah, ah, oay, tena milentika marina, oay, tandremo a! Vonjeo Mickaël! Latsaka ato aho! Kay, ay, marary ny sandriko. Olo ty ry Mickaël e. Fa za nahoana lesy ity ninjerantsika ity e? Ah, dia tena tsy fantatra mihitsy lesy ry Herizo a. Tena fa afako. Za koa aza ty mba gaga. Lanja, afaka mitsangana aloha ve ianao e? Marary be. Oay, ty sandrinao toa mandeha rà be. Ah. Ao aloha ho fehezina mosaraka. Eo ary. Ay, moramora. Jereo nareo nge. Ahoana? Ohatran'ny miloko fotsifotsy daholo ny rindrina. Ny lalantsara vita carreau malalaka be. Marina letsy raha tsy hopitaly ity ka. Aiza lesy misy hopitaly aty ambanin'ny tany aty a? Ka zany fofona fanafody be zany ve lesy tsy henon'lah? Tena izany ilay fofona fanafody henoko tamintsika tany anaty ala ry Mickaël a! Hay ve ka avy ato izany? Hum, fofona alcool sy éther izao izany henoko izany. Hum, misy sirène maneno izany. Dia izay fa mijanona. Chut! Mangina aloha fa ohatran'ny misy olona mandeha nge izany e. Ary manantona mankaty nge izy izany e. Hum, reny tokoa eny. Fa olona iza ary reto lty e? Hum, lehilahy roa reto. Ny iray toa tsy gasy a. Manao combinaison maintimainty ilay iray. Ary ny iray kosa tena malagasy ary manao blouse fotsy izy izany. Mampatahotra ange izany fijeriny sy endriny vinitra be izany e. Sao dia tokony handeha hipitsika lty tsika ry Mika? Elah ve adala ry Herizo a? Hipitsika ho aiza? Tsy misy lalana azo andosirana ange ato na kely aza e. Oay, jereo nareo. Inona koa e? Jereo fa mitazona basy ange ilay anankiray e. Ilay ohatry ny vazaha. Matahotra ary Mickaël a. Aza misy mihetsika fotsiny aloha e. Aleo andrasana am-pitoniana izay ataony. Azafady tompoko. Tsy izany fa nianjera tsy nahatato ambany tato izahay telo dahy ireto fa tsy hoe fanahinianay akory. Ary toa tsisy mamaly ireto e. Fa iza moa nareo tompoko? Ary inona ity toerana misy antsika ity raha tsy mahadiso? Tsy misy tokony hanontanianao an'izany ry tovolahy. Ho fantatrao tsy ho ela izany. Ndao mandrosoa. Fa ho entinareo aiza izahay e? Avelao aho fa aza atosika re ohatran'izao e! Mandrosoa fotsiny ianao ry mademoiselle. Ka izay ange tsy nanao n'inon'inona ramose e. Fikarohana ara-tsiansa fotsiny no nalehanay aty. Loza. Nareo izao no tonga amin'ny fitenenana hoe mitono-tena tao lolofotsiko. Tsy nifidy tany anjarana ka ho aiza intsony e! Zao lasa tsy miverina toy ny hena tanan-tsaka. Tsia! Afatory ny tanandreo Einstein. Tsia. Afatory. Aza afatotrareo ah. Marary ange ny tanako e. Avelao io vehivavy io fa aza anaovanareo herisetra ohatran'izao e. Fa naninona anareo zahay e? Mikalala. Andriamanitra. Andriamanitra. Raiko. Tena tsy nisalasala nanisy totohondry ny vavan'i Michael mihitsy ilay Einstein marina. Tena vaky rà be ny vavany sady niala mihitsy ny nifiny ankiray. Tena olon-dratsy reto a. Zao a, tsotra ny torohevitro. Mangina dia manaiky. Za gasy mitovy aminareo mety hahafeno ny tanako ihany fa Einstein angaha tsy malagasy fa allemand e. Hein. Tsy handefitra ary tsy hitsitsy anareo izy a. Ary mbola maimbo rà mieritreritra fa nilavo lefona teo anatrehan'ireo Rosiana sy Amerikana ireo razamben'ny SS tamin'ny ady lehibe faharoa tao Berlin. Ka zao no lazaiko anareo, tandrema! Fa, fa inona moa no idirana? Mangina lesy ry Herisoa a! Aza miteny intsony fa ny vavako ary ity efa vaky. Andriamanitra. Nifiko tao a! Tena tonga aty amin'ny tanin'ny adala ve izay sa ahoana ary fa Tena tsy misy azoko mihitsy izao zavatra izao. Ah, loza. SS hono. Polisy militera allemand taloha nge izany e. Dia inona no ataon-dry zareo aty ambany tany aty ka? Sa misy zavatra ara-politika kononkonon'ireto tsy tiany ho hitan'ny masonay aty? Mihodina miankavia. Ohatray marina. Misy varavarana menamena lehibe manatrika anay ery aloha ery. Ary misy soratra mivandravandra be nge eo ambonin'izany e. Soratra amin'ny teny allemand. Midika amin'ny teny frantsay hoe salle de laboratoire. Tena hopitaly ity izany. Mbola marary koa izany vavako izany. Dia inona ny ifandraisan'ny hopitaly sy ireto olona ireto ka? Oay, nisy zavatra nopotsirin'ilay lehilahy manao bolozy fotsy dia nivoha ity varavarana menamena ity. Izany hoe misy kody izany ny hamoahana azy io an? Hum, toa araka i Hery koa fa manao jery vilana kely aty amiko izy. Ao, mandrosoa. Oay marina. Mbola lala tsara malalaka be ihany koa no ato sady midadasika. Saingy misy varavarana avy eo ankavia sy ankavanany. Dia ety aloha ety indray an, misy varavaram-pitaratra lehibe kobatro. Ary aiza ary izany hitondran'ireto anay izany e? Aiza izany? Ah, eh, io fa mahatsiaro tena Ionosoa ramose a. Ionosoa! Ionosoa! Marary be izany andohako izany. Fa, fa aiza? Romino? Ianao ve io? Ee, izaho ihany ity Ronosoa. Fa aiza tsika izany ramose a? Ary maninona ny tanako no mifatotra? Tsy ny anao irery anefa ny antsika rehetra e! Fa maninona? Ary toerana inona ity? Tsy tadidinao ve e? Nisy lehilahy telo nanao combinaison mainty nisambotra antsika tany anaty ala dia nitondra antsika taty rehefa avy nitorahan-dry zareo tamin'ny bomba fampatoriana isika. Eny tokoa, izay vao tadidiko. Fa olona inona ireny? Ary maninona isika no ataonao ohatr'izao e? Dia tsy fantatra mihitsy ry Onisoa. Ohatran'ny hoe gadrainy antony isika e. Tsy fantatro ny antony. Fa inona ity toerana ity? Ohatran'ny hoe hopitaly ny fahalalako azy. Izany tokoa ve Ramose Jules? Ah, hopitaly na laboratoire anaovan-dry zareo fikarohana angamba ny fijeriko azy e. Dia fikarohana momba ny inona? Ka. Zay izao no tena mbola mahagaga sy mampanontany tena araka izy a. Ireto olona ireto nefa ohatran'ny tsy malagasy fa vahiny. Ohatran'ny hoe nisy sinoa ilay nisambotra antsika tany anaty ala. Dia allemand. Allemand? Eny hoa. Misy badge sy soratra amin'ny teny allemand ny combinaison anaovan-dry zareo raha nahatsikaritra nareo tamin'iny. Andriamanitro ô! Dia inona ny ataony ato izany? Sady ity toerana nidirantsika ity tsy nisy soratra akory hoe privé na tsy azo aleha. Izay no mahagaga ahy. Hum. Tsy te hampitahotra an'ireto ankizy ireto fa tena manana eritreri-dratsy mihitsy aho izany ka. Ary ohatran'ny misy olona maromaro tamy anie izany e. Io fa misy mamono varavarana. Midira fa ao daholo ny namanareo e. Oay! Monsieur Gilles, Romino dia Yontsoa. Mickaël, Herizo. Lanja. Andriamanitra ô! Voasambotra ato daholo izany isika? Tena loza ity ramose a! Fa inona ny dikan'izao e? Dia iza ireto olona ireto? Hum, dia tena tsy fantatro mihitsy rankizy a, marina e! Fa ahoana koa nefa ny fomba nahazoany anareo e? Ka feno caméra ilay toerana nalehanay e! Vao hitan-dry zareo izay dia avy hatrany dia notifiriny tamin'ny gaz mahatorana. Tsy nisy fanazavana, tsy misy n'inon'inona fa dia tampotampoka be dia tsy afaka nandositra akory anie e! Fa dia nobataina fotsiny. Teto vao nahatsiaro tena. Fa nareo telo mianadahy hoa ahoana koa no nahatonga anareo tato e? Tsy azoko mihitsy ange e! Hum, le tany nihovitrovitra ramose a. Tena tsy nampoizinay mihitsy fa nihetsika ilay tany nitsahanay ary tonga dia nisosa mafy nidina toy ireny ascenseur ireny nge. Eh, maninona tsara hoe e? Marina ve ity izany? Eny ho afa ialahy koa ve maninona e? Eh, tena tsy mampino ange izany ramose e. Tsy horohorontany velively ka ilay izy fa zavatra mihozongozona vato ambony ato ny hevingy. Andriamanitra o! Ka zay nge no namparatra an'io sandrin'i Lanja io e! Kika be tamin'ny nianjerany. Ary ty vavan'i Lako ry Mickaël naninona ry nifin'i Lako an? Io indray ramose nasian'le garde allemande tontolo e! Fanontaniana tsotra no napetrako dia nokianiko izy momba ny herisetra nataony tamin'i Lanja. Avy eo aho nosintominy sy natositosiny be dia avy eo nasiany tontolo dia io hitanao io e! Olon-dratsy sy mahery setra ireto ramose a! Ary tsy fantatra izay zavatra konkonony ato fa mila mitandrina tsika. Tena tsy fantatra mihitsy aloha e! Ny zavatra fantatra aloha. Hoe ahoana ramose? Dia teratany vahiny ireto olona ireto ary misy sinoa ilay nisambotra anay. Izany hoe sinoa sy allemand? Nisy gasy aloha ilay ray nanao blouse fotsy nampiditra anay teo e! Ee. Dia inona no ataony ato? Ka zay izao no tsy fantatritsika ko. Inona moa izany ity trano ambanin'ny tany ity izay tiako ho fantatra ihany koa? Fikarohana ara-nokleary ve sa inona? Mety izany angamba fa hopitaly a! Satria misy fofona fanafody be ato. Oay, ary ohatran'ny misy olona maromaro tamy anie izany e! Misy marary tsaboin-dry zareo koa angamba ao ambanin'ny tany ao? Asa! Eny e! Salle de laboratoire aloha no soratra amin'ny teny allemand hitako ao e! Ary varavarambe menamena ny ary aloha ary. Hum, izany hoe mety misy fikarohana ara-tsimika ataon-dry zareo ato e! Novidiany angamba ity toerana ity. Dia izany no isamborana antsika sy amatorana antsika ohatr'izao? Misy zavatra tsy tiany sy tsy tokony ho hitan'ny masontsika angambany e. Raha izany ange no izy dia hogadrainy mandrakizay ato isika e. Ny asan'ny tanako efa marary mihitsy. Dia ahoana izany ramose a? Hum, tsisy zavatra azo atao afa-tsy ny miandry aloha e. Tsika azy ity vao hidy atoko sady mifatotra. Io varavarana blindé tokana io no miditra sy mivoaka atoko. Dia ry zavatra makarakara ambony ry angamba no mba mampiditra rivotra ato. Amin'izay ve rangaha tsy seza tsy latabatra fa dia ity tapis ipetrahantsika ity fotsiny. Izay no mba ato anaty efitra. Zao e. Ahoana ramose? Samia mivavaka fotsiny mba ho afaka soamatsara ato tsika rehetra e. Tena nanenenako ny nandeha taty nitondra an'ireto ankizy ireto raha naposika ohatr'izao ka. Eny e, efa nampitandrina sy nampieritreritra ahy ihany aloha dadan'i Lanja e. Dia ataoko ahoana izany ireto ankizy ireto raha sanatria misy zavatra mahazo azy aty? Andriamanitra ô, ampio izahay e. Zay fa misy olona tao ramose a. Oay, garde roa hafa manao combinaison mainty indray ireo miditra ireo. Ary allemand daholo koa ange izany e. Tsy miteny tsy mivolana fa tonga dia mampitsangana sy mamaha ny fatorana le ray. Dia mibaiko anay hanaraka azy. Ny anankiray moa mijoro mitana basy. Efa ho entina aiza ity tsika izany Ramika? Asa fa aleo aloha ho hita eo ihany e. Tena volo be daholo izany tanako izany sady jereo fa toa mifoto mihitsy. Hum, kosokoseho moramora aloha ny tanan-dry, hikoriana tsara ny ray. Miditra amin'ilay varavaram-pitaratra kobatro indray dia manaraka lalantsara malalaka be. Hum, ary mijanona eto anoloan'ity varavarana ity. Ato izany izao no hampidirana anay e. Inona indray re no ato e? Oadray marina. Toa efitra iray lehibe toy ny birao. Fa misy seza sy latabatra ery aloha ery. Hein? Ary misy olona anankiroa manatrika anay ireo. Manao blouse fotsy daholo ary manao solomaso ny anankiray. Manoatra izay ity noho ny ireny hoe babo hiatrika fitsarana ireny marina. Hum. Oay! Io le lehilahy gasy manao blouse fotsy mitondra anay. Dia misy sinoa iray miaraka amin'io. Io angamba izany le nolazain'i Monsieur Gilles hoe nisambotra an-dry zareo e. Dia io koa misy lehilahy lava iray manao solomaso. Hum, mety lehibe an-dry zareo raha izao fijeriko azy izao ka. Nidina mafy ilay varavarana nidiranay teo. Dia misy mpiambina telolahy mijoro mitana basy ireo aoriananay ireo. Bon, mitondra ny fitenenana satria Malagasy, mba ho azonareo tsara ny zavatra tiana ambara. Na izany aza anefa, soa diso hevitra nareo fa mahazo teny gasy tsara ary mahay miteny ihany koa ireo namako ireo. Dia i Professeur Klaus Bruster, i Dokotera Wang Chu, izay ireo mipetraka eo ireo. Hafahafa ary tena ohatry ny tsy azoazoko izany ny fandinihan'ilay Professeur Bruster anay a. Tombatombanana ohatran'ireny omby amidy ireny ve rangahy? I Professeur Klaus Bruster moa izany no lehibenay ato. Io hitanareo io izy. Teratany allemand 100%. Ary manana ilay foto-pisainana allemand tsara mihitsy araky ny maha taranak'i Führer Hitler sixième génération azy. Mahatsiravina ahy mijery azy aho. Mitehatehaka ohatry ny adala koa ity lehilahy ity no resaka ka. Mahatsiravina. Henika azy ny trano. Fa inona ary no tiany hatongavana? Hitler hono. Ilay jeneraly mpitari-tafika allemand tamin'ny ady lehibe voalohany ve izany? Nandrombaka ny fitondrana tao aorianan'ny nahafatesan'ny maréchal allemand. Nampiseho habibiana lehibe tamin'ireo firenena manodidina azy, dia tsy namela mahazo an'izay azony tamin'ny fampijaliana mampihoron-koditra sy mahatsiravina nampihariny. Ah, tsy tiako Hitler ka. Halako ny foto-pisainany. Saingy tsy mpitari-tafika tahaka an'ilay razambeny mahery fo i Professeur Brewster fa dokotera savant. Manam-pahaizana faratampony amin'ny siansa biolojika mikasika indrindra ny vatan-tenan'ny olombelona sy ny taova rehetra ao anatiny izy. Maromaroa ny tahaka azy. Tena izay ary ilay nahiko. Andriamanitra ô, tena tonga aty an-davaky ny afobe izahay. I Dokotera Wang Chu indray sinoa izy, io hitanareo io. Tanan-kavanan'i Professeur Brewster izy. Havanana amin'ny fandidiana rehetra, na loha, na fo, na inona, vitany daholo. Chimiste mahay ihany koa izy. Tsy zoviana aminareo ny fitsaboana sinoa e. Bon, ary farany ny tenako. Malagasy aho. Dokotera ihany koa ny tenako ary manana ny spécialité-ko koa aho sy ny traikefa azoko nandritra izay taona maro niarahako niasa tamin'izy ireo izay. Azonareo antsoina hoe Dokotera X aho. Dokotera X hono. Ny tiana ambara izany dia izahay telo ireo, i Professeur Brewster, Dokotera Chu, ary ny tenako Dokotera X no nanambatra ny fahaizanay tao anatin'ny fikarohana lalina sy avo lenta, izay tsy ho ela dia hikoizan'izao tontolo izao anay. Fa resaka momba ny inona marina moa izany no tena ataonareo ato Dokotera X? Mba azonay fantarina ve aloha e? Tsy anjaranao ny mametraka an'izany fanontaniana izany Monsieur Gilles. Fa ahoana tompoko? Mihaino ny anjaranao. Ho fantatrareo tsy ho ela ny zavatra rehetra fa aza maika. Efa eto am-pelatananay daholo ireo fitaovanareo sy momamomanareo rehetra, na ny finday anareo izany, na ny kara-panondronareo. Na ny basinao ara Monsieur Gilles, eny hatramin'ny fiaranareo aza. Fantatray fa manao voyage d'études nareo, momba ny science botanique, ary ianao Monsieur Gilles manam-pahaizana manokana momba an'izany koa. Nareo koa ve izany no naka an'ireo jerrycan nisy gasoil sy ny lakile amin'ny fiaranay? Ya, mazava ho azy. Tena tsy vanona mihitsy. I Monsieur Michael raha tsy diso aho a. Hitako amin'ny sary ato anaty kara-panondro ato mantsy. Ary Monsieur Raymond ka, nareo misambotra azy e? Dia aiza izy e? Dia maninona izy no tsy miaraka aminay eto ka an? Tsy azoko mihitsy ange e! Monsieur Raymond, mbola mitokana any amin'ny efitra anankiray izy e. Misy traitement mbola ataonay aminy. Traitement hoe? Fa angaha moa Monsieur Raymond marary e? An? Tsy Michael, ny mifanohitra amin'izany aza. Tena salama sy matanjaka izy, ny toe-batana ao tsara. Izay indrindra no ilanay azy. Azonareo jerena ihany izy rehefa avy eo fa tsy maninona e. Dia inona anefa ny antony tena itazomanareo anay ato e? An? Ambarao anay kosa ka! Toa fatotrareo ohatran'ireny jiolahy ireny manko izahay. Samborina sy toranina, fa maninona? Monsieur Romero raha tsy diso aho zao tovolahy tsara tarehy zao a! Ao tsara na endrika na bika, saingy tsy dia nofosana sy tsy dia mampiasa vatana. Mafana fo loatra ianao Monsieur Romino. Mahafinaritra fa misy ilana azy ihany. Saingy izao, ho tsapanao fa rehefa ato a, Tsy ilaina ny sentiment na alahelo na hatezerana na hafaliana. Tsy mila sentiment fa miasa na fitaovam-piasana. Mazava? Satria nahoana e? Olombelona ange zay Dokotera X e! Romino a! Ok izay fa aza miteny. Sao dia Marina kosa ny an'i Romino e, marina mihitsy izany. Sao dia heverinao fa robot ary zay reto? Ehe, mety ho lasa izay tokoa rehefa kelikely eo. Maninona tsara Dokotera? Garde, eto ireo. Any amin'ny salle de visite, manao visite daholo. Rehefa vita ny visite a, dia omeo sakafo tsara fa mila vatana ato maty isika. Lasa! Tsia! Tsia! Fa hoentinareo aiza izay e? Fa hoentinareo aiza izay e? Avelao izay! Avelao izay fa marary ange izay e! Mifona re a! Mifona re a! Zao ve dia mety rangaha? Ah, Romeo ah, tsy tokony hanao vava ohatr'ireny kosa ianao e. Fa maninona? Ahoana moa no hanekeko an'izao zavatra ataony izao ka? Mety sy rariny izao aminao? Eny e, fantatra fa tsy mety sy tsy rariny e. Fa tsy mitondra vahaolana ange raha misafoaka sy tezitra ohatr'izao tsika amin'izao toerana misy antsika izao e. Monsieur Gilles a! Fa ataon'ireto olona ireto iny tsika e! Ah! Zao a! Ahoana ramose? Eh, mila ataony amin'ny lafiny ireto tsika. Fa raha tsy tony tsika, tsy afaka handinika sy hieritreritra ny fomba hivoahantsika sy handosirantsika ato. Ka tena mba miangavy anareo re aho e. Aoka mba samy hanao ny ezaka rehetra rehetra isika. Eh, tena marina mihitsy izany tenin-dramose izany. Izay mihitsy re ry zo a. Na za koa aza ange ilay trotra fa tsindriako mafy e. Mitsinjo ny aintsika aho mantsy. Tena tsy mahamenatra an'ireo ange ny tonga dia hitifitra antsika raha tezitra eo ireo e. Tena mpamono olona izany ireto. Olon-dratsy ireto no azo ilazana azy e. Ary tsy azo itokisana. Jereo nareo ange na ny fiteny na ny fijeriny aza tena tsy normal mihitsy e. Andriamanitro a. Ka zao e, henoy tsara a. Mihaino anao zay ramose a. Mila mailo koa tsika sy manara-maso tsara ny zavatra rehetra mety hoe ahitantsika hirika hanoherana azy ireo rehefa tena tonga ny fotoana. Nareo lehilahy moa izany no tena teneniko an'izany e. Vonona tsika ramose a. Zao mantsy tsika mbola mihidy ato fa rehefa avy eo tsika mety hoe afaka mandeha mivezivezy fa tsy maintsy asiany escorte garde foana aloha mitam-piadiana miambina antsika e. Soa azy tsika fa tsy nahafaty intsony aloha ko. Ka mila vonona fotsiny tsika e. Iza no mahita mety hiady ary tsika ko. Ny ahy no tena ahiako a. Hoe ahoana ry Lanja? Dia raha tsindromin'ny zavatra tsika. Amin'izay mantsy dia tsy ho tompon'ny tenantsika intsony ary ataony amin'izay tiany hanaovana azy. Hum, mbola tsy hanao an'izany antsika aloha raha ohatra hoe milamina tsika e. Mbola handinika ny valin'ny visite nataony antsika iny izy aloha izao. Fa inona marina ny dikan'ireny analyse nataontsika ireny e? Ataony inona? Hum, dia tena tsy fantatro mihitsy rankizy a. Fa izao e, samia fotsiny mivavaka mafy e. Hum. Tsy afaka hanambara amin'ireto ankizy ireto ny tena ahiahiko ato am-poko kosa aloha e. Tsy te hampatahotra azy ireo ambony any aho. Vita daholo izay ny fizahana natao taminareo a. Na ny analyse ny rà zany, na ny radio, ny echo, ny ECG hatramin'ny scanner aza ho an'ny sasantsasany taminareo izay tokony natao an'izany. Reto am-pelatanako ireto ny valiny. Mahafa-po amin'ny ankapobeny aloha fa olona salama daholo nareo afa-tsy ireo cas vitsivitsy izay atao hoe tsy dia important. Mbola hodinihana manaraka ny amin'ireo. Ie. Misaotra anao Dokotera X fa nahavita bilan maimaimpoana izay na dia hoe tsy nangataka atao an'izany aza. Fa hono Dokotera, mba azonay fantarina ve hoe inona no antony nanaovana an'izany rehetra izany taminay ka? An? Liana mandrakariva ianao Professeur Gilles a! Ka amin'ny maha professeur botaniste sy mpanabe ahy, tsy hanome tsiny amin'izany angamba ianao dokotera? Ary indrindra, za ange ny responsable an'ireto ankizy miaraka amiko ireto e! Bon, omeko fahafaham-po tsy ho ela ianareo fa aza matahotra e! Dia ho fantatrareo marina tokoa hoe fikarohana inona no ato. Manaraha fa miandry antsika ny Professeur Brewster. Lalantsara hafa indray ity alehana ity. Ary mizotra nankany anatiny any izany izy izany e. Hum. Eto izany vao hita ny marina rehetra. Hum. Tsy miala ato aoriananay mihitsy i Einstein sy ny garde allemand. Mitana fiadiana. Raha azoko tsara izany dia tsy hisalasala ny hamono anay ireo raha vao misy fihetsika hafahafa ataonay. Mbola aty anaty doublure-n'ny blouson-ko aty aloha ireo antsipika kely maranitra aty aloha e. Ary vonona ny hampiasa azy aho raha hoe ilaina izany. Ary mba nahagaga aloha ny tsy nahitany an'ireto e. Nefa ange dia nisava izy e. Naka ny finday sy ny famantaranandro teto an-tanako. Mandrosoa ary ato an'efitra ato. Ato no atao hoe chambre noire. Hum, mbola kaody koa no nampikorisan'ilay varavarana hivoha. Ary misy soratra amin'ny teny allemand ange ivelany fa tsy fantatro ny dikany e. Io ilay professeur Brewster nijidina tahaka an'ireny vatan-kazo ireny sady lava mahity izy. Ny masony kely dia kely ao anatin'ny solomaso. Ohatran'ny milopy matevina be mibanjina anay. Manana air tsy tiako izany ity olona ity. Bon, sokafy ny panneau sy ny rindrina fitaratra Einstein. Mandrosoa ary nareo rehetra. Ary toa maizimaizina izany. Sady misy fofona fanafody hafahafa be. Tsy azo asiana hazavana be ato. Izay no antony maha maizimaizina azy. Saingy mba ho hitanareo tsara dia ampirehetina ny jiro e. Izay. Oay, fa toa efitra malalaka lavalava be. Eny tokoa. Fa inona daholo ireto ohatran'ny vatapaty fitaratra mijoro milahatra manaraka ny rindrina ireto? Eny hoa. Oay, inona izany ao anatin'izany? Andriamanitra ô, toa olona, olona daholo ireo anatin'ireo ry Mickaël. Ah? Olona hoa. Oay, tena olona marina. Fa inona daholo ny dikan'izao Dokotera X a? Oh Dokotera! Inona hoa ny dikan'izao? Tsy azoko mihitsy an! Izao no atao hoe hibernation artificielle Monsieur Gilles. Ilaina izao alohan'ny handidiana azy ireo. Fa hodidiana atao inona ireo olona ireo fa tsy azoko mihitsy e! An? Mbola tsy azonareo tokoa ve? Hanaovana transplantation sy greffage d'organes ireo olona ireo Professeur Gilles. Transpla... Andriamanitra ô! Angalana sy amindrana taova amin'ny teny malagasy raha izay no mazavazava kokoa aminareo e! Maninona tsara a? Tsia a! Fa loza inona ity e? Andriamanitra ô! Romino a! Hay ve ka zany no atao ato e? Hay nareo zany le tena jiolahy mpaka taova malaza ratsy? Tena mpamono olona. Andrikaiky. Mpamono olona reto Monsieur Gilles a! Azafady Monsieur Romino a, diso hevitra ianao. Tsy mamono velively aho. Manatsara ny organe simba sy reradreraka aza no atao ato. Hum! Henonareo izany tenin'ny Professeur Buster izany e? Tena tsy vanona. Izay ange le nolazaiko anareo hatramin'ny voalohany e! Fikarohana avo lenta hoa no atao ato. Na izany aza. Olona manam-pahaizana sy efa manana traikefa daholo izay ireo no manao an'izany ato. Hum! N'inon'inona filazanao azy dokotera dia vono olona tsotr'izao izao ataonareo izao a! Marina mihitsy izany e! Tsy Marina mihitsy manana izany. zo hanao olombelona ohatran'izao nareo. Fanimbazimbana aina izao amiko. Satria tsy dokotera manam-pahaizana ianao Monsieur Romino ka miteny an'izany a! He! Aleoko tsy mahay n'inon'inona toy izay hampiasa ny fahaizako sy ny fahalalana notovoziko ohatran'izao ataonareo izao e! Romino a! Mitonia re tahin'Andriamanitra e! Tena mitonia aloha. Romino a! Milamina aloha. Vonoin-dreo io nge ianao e! Tsy rariny kosa e! Matahotra aho. Tsy ho ela dia hiaiky ny fahaizako ianao Monsieur Romino a! Ianareo rehetra ireo mihitsy! Tena olona adala ireto. Dokotera adala. Mpamono olona ireto. Idiran-doza izay tafiditra tato marina. Raha vao mikasika an'i Romino kosa aloha dia miala tsiny aho fa tsy maintsy hiditra an-tsehatra e. Izay alehany any alehany. Ny tanako rahateo moa efa tsy miala ato amin'ny doublure-n'ny blouson-ko. Bon, tohizako ny fanazavana. Ireo olona ireo ny sujet nalainay sy nofidinay. Numéro un ka hatramin'ny 13 no efa nandalo teto am-pelatananay. Ny un ka hatramin'ny six moa tsy nety ny famindrana taova natao taminy. Noho izany, voatery nitsondromy maro nidorana. An? Nidorana? He! Ny numéro sept indray a, tokony nety ihany fa lasa nandositra rehefa nahatsiaro tena. Nefa mino aho fa tsy lasa lavitra satria raha vao mivoaka any ivelany any aorian'ny 24 heures ireo sujet traité-nay ato dia tsy afaka ho velona intsony fa tsy maintsy maty. Moramora ery filazan'ity dokotera ity an'izany lah. Ary ary sao dia mba. Numéro huit hatramin'ny 13 ireo hitanareo ireo. Gaga angamba nareo fa tanora ohatranareo daholo a. Eny e, mila organe tanora tokoa izay. Avia ange jereo e. Jereo fa tanora daholo ireo en hibération ireo. Réopérena ny sasany. Ah, Andriamanitra ô! Ary to Emilie! Tena Emilie io raha io. Hay ve ka nareo naka an-keriny azy e? Andray ty izy marina. Andray. Nitatatatahana daholo ny sandriny sy ny ranjony. Andray e! Hay fantatrao io mademoiselle io. Tsy maninona satria nareo ange tsy ho tafavoaka ato intsony tsinona e. Oui, tsy maninona tsara. Tsy vanonareo e, tsy vanona. Zanak'olona mananotena sady mahantra vavy tokana io tovavy io. Nahoana no nataonareo toy izao izy e? Mbola tsy maty ange akory io tovovavy io mademoiselle fa vao ataonay greffage-na fo e. Maninona tsara? Zany e. Tena olo tsy matahotra an'Andriamanitra ireo. Tsy vanona. Tsy mila sentiment ny ato mademoiselle. Niniana teneninao a, tsy misy zavatra hainao ato. Mazava? Ie, jereo fa reo daholo ange ireo tanora rehetra tsy hita mivoaka gazety e. Io zao le Frédéric. Oay, ity le nahasoa. Eny marina tokoa. Dia ireo daholo ary. Ary ety kay nitondrana azy. Azo mino aho fa Simon le numéro sept nolazainy hoe nandositra teo. Zay mihitsy le tarehimarika hitan'i Zaka teny aminy. Voakitika sy voasolo daholo ny taova rehetra tao anatiny. Tena zava-doza ity. Tsy nisy naha Simon azy intsony afa-tsy ny endriny teto ivelany sisa. Izany ve dia rariny ozy nareo? Tsy rariny mihitsy. Jereo, nataon'ireto cobaye ilay zanak'olona. Olombelona ve no ampiasainareo ataonareo fitaovam-pikarohana ohatran'izao kosa e? Aa, olombelona mitovy anareo mbola noharian'Andriamanitra? Tena efa devoly no fahalalako anareo fa tsy olombelona tsony. Satana hita vatana. Tena devoly mihitsy ireo e, devoly. Moramora ny vavanao Monsieur Romino a. Zany no izy. Eto am-pelatanako ange ny ainao e. Romino a! Aa. Mangina aloha Romino. Ianao indrindra io Dokotera X a! Malagasy mitovy aminao ary mpiray ra sy mpiray tanindrazana aminao ve dia iraisanao tsikombakomba amin'ireo vahiny tsy mataody ireo e! Romino a! Mpamadika ianao ary tsy menatra akory! Inona moa ny hamenatra ahy? Ha! Ze mahery sy misy ny vola no misy ahy Monsieur Romino a! Mpandrikiaky ianao! Malagasy mpamadika rahalahy! Off! Malagasy angaha hanome vola ahy? Tsy ny nitrandraka ny fahaizako tamin'ny karama ary vary masaka aza no nataony! Hay! Nanao tsinontsinona ny valeur-ko izy! Ha! Tia vola sy marary saina ianao Dokotera X a! Ah! Olona vahiny ve no indraindrainao ohatran'izany e? Lazao ary hoe izay mba dokotera malagasy manam-pahaizana ohatran'i Professeur Brewster io henoko? An? Iza? Hum. Tsy fantatrareo angaha fa mahay mamorona olombelona iray tonga lafatra amin'ny alalan'ny organe matanjaka samy hafa atambatambatra io olona io? An? Zany no atao hoe maninana an'Andriamanitra sy manao an'Andriamanitra tsy misy raha tsy fantatrao e! Oh! Ze filazanao azy tsy rarahako e! Fa eto am-pelatanako ny fahefana zao. Ary tamin'ny fomba ahoana koa moa no ahafahanareo manao an'izao zavatra izao eto amin'ny tany malagasy azafady e? Izany mihitsy. Ha! Tany novidiako ara-dalàna, borné titré Monsieur Michael, 300 mètres sur 50. Za sy Docteur Wong Chu nividy azy. Donc, rehefa ady ampiasaiko amin'izay tiako hanaovana azy, alors. Mpivahiny manjakazaka tanin'olona nareo e! Silence! He! Sao dia heverinao fa mbola tamin'ny andron'i Hitler mpampijaly sy mpanao tsinontsinona olona ihany aho izao Professeur Bretcher a! Hein? Quoi? Ka ny nataon'ny razanao ihany no nampipoaka ny ady lehibe faharoa namoizana ain'olona maro. Nanao izay nanafoanana ny traité de Versailles, antoky ny fandriampahaleman'izao tontolo izao. Nanao didy jadona mampiasa hery famoretana hatraiza hatraiza hanjakazakana. Nananganana miaramila SS Gestapo, nampijaly sy nandringana tamin'ny fomba feno habibiana izay rehetra sahy nanohatra ny tsy rariny nataonareo. Fositra! Devoly! Silence chien de malgache! Ary ianao? Sale nazi! Andriamanitra ô! Romino a! Jereo anao ange! Aa! Jereo fa tena tezitra be mivaramena be mihitsy ilay professeur. Sady midirika be ny masony. Tsy miraharaha an'izany ary Lanja a! Manana ny hasiny ny firenena malagasy sy ny vahoaka malagasy zimbazimbaina. Marina mihitsy izany e! Tuez-le! Vonoy izy! Tsia re tompoko, milela-paladia anareo sy mandohalika eto anatrehanareo aho re professeur a! Za re vonoina e! Mbola tanora fanahy loatra izy e! Tsy mahafantatra akory izay lazainy, tena mifona marina e! Romino a! Mifona e! Andraso! Hum. Mifankatia ireo raha izao fijeriko azy. Mifamihina be zao Docteur X a! Eny Professeur, fiasehan'i Romino i Mademoiselle Onisoa. Bon. Tsara. Eto i Mademoiselle Onisoa. Oadray, vahiny ty ataonareo e! Avelanareo izy fa zaho entina e! Miangavy milela-paradis re Professeur a! Avelao re! Zaho entina e! Aleo zaho entina! Halt! Aza misy mihetsika. Ga! Eto i Onisoa. Ah, tsia! I Onisoa! Romino a! Fa ataonareo inona izy Dokotera X a? Romino a! Ah, kosa e! Sujet numéro 14 izy ry Lanja. Oa, fa iny le rangahy. Andriamanitra ô! I Onisoa! Ah, I Onisoa! Avelao aho i Onisoa! Romino a! Avelao izy! Vonjeo e! Iny Einstein! Ohatra i. Tena, tena nidorany amin'ny courant tamin'iny. Maty rakisiny Romino marina. Osty, jereo fa dorana. Ento any amin'ny salle numéro 4 ireo olona ireo Einstein. Tifiro raha vao mamaly a. Andriamanitro a! Dia aiza ary izao no nitondrany an'i Onisoa e? Rosy ity marina. Avelao aloha hijery azy e. Hovonoiko ireo olon-tsy vanona ireo marina e. Ary blaingy eto ange ny varavarana e. Tsy misy azo ivoahana ato efa nijereko teo. Maty an'ilay fofombadiko ry reto a. Yorisoa! Ah, tsia! Ka zay nge le efa noteneniko taminareo hatramin'ny voalohany e! Tetik'ady hoa no atao amin'ireto olona ireto fa tsy vava be ohatr'izany sy mitabataba ohatr'izany fotsiny e! Ka zava-doza kosa ange Monsieur Gilles nataony e! Eny e, fantatro izany fa resaka diplomatie no tokony ataontsika. Fijerena taratra ny lalana tokony hivoahana sy ny hoe aiza no tokony hahazahoana fiadiana, ahoana ny kaody sy ny sisa. Ka tsy hamela antsika hanana fotoana hanaovana an'izany mihitsy izy e! Tsy miala ao aorianantsika ange Einstein sy ny garde iray mitana basy sy matraque iny e! Fa tsy hampaninona azy ireo koa ange ny tonga dia hitifitra variraraka antsika raha vao hoe mandoto ny lohany eto isika e! Dia inona ary izany no tokony hatao ramose a? Izao a! Hoe ahoana ramose? Mahita hevitra aho. Andramako ihany aloha na mety na tsy mety fa aza misy taitaitra. Tonga dia mivonona fotsiny nareo. Tonga dia vonona ny ady fotsiny izao izany tsika rehetra rehefa tonga ny fotoana e. Za kosa aloha dia tsy hanaiky ho viraviraina atao cobaye fotsiny izany e. Na hanaovako vy verin'aiko aza. Angaha za voalaviko? Olty Raherisoa. Ataovy ihany ity fa ny roa tazomiko aty. Inona izany e? Hay le antso maranitra. Ilaiko mihitsy ity. Ah, zay fa misy olona tamy fa mangina amizay ary e. Oh, hay marina. Dokotera X sy Einstein miaraka amin'ny basy sy ny matraque reto miditra reto. Euh, manahoana ianao Dokotera X? Izany hoe saika mba hisy resaka ataoko amin'ny Professeur Brewster. Mba afaka mahazo azy ve azafady e? Gagagaga be le Dokotera X. Tsy nampoizina iny e. Off, miandry anareo mihitsy izy izao. Andao. Mbola le lalantsara nandehananay omaly ihany ity hitsofohana ity. Azoazoko amin'izao ihany aloha ny plan ny trano satria tsy le efitra nisy anay tamin'ny voalohany intsony no nisy anay teo. Mandrosoa nareo. Manahoana ianao professeur? Mba afaka miresaka aminao ve aho? Quoi? Inona no tianao ambara? Tsy izany professeur fa rehefa tena nandinika sy nieritreritra izay dia marina tokoa ny tenin'ny dokotera X, izay misy ny vola sy ny hery no tsara iandaniana. Ka vonona izay ny hanampy anareo koa, ho namanareo hanao ny fikarohana rehetra ataonareo ato. An? Inona koa ary ity lazain'i Monsieur Gilles? Fa inona no hainareo? Fa angaha ianareo docteur? Eny tompoko, dokotera ny tenako. Ankoatra ny maha professeur botaniste ahy dia dokotera mpandidy aho taloha. Ary havanana ihany na dia tsy farany tampony ohatry ny anareo aza tompoko. Hum! Marina ve izany Docteur X? Misy an'izany tokoa aloha ao anaty papier-ny ao professeur. Dia inona ary no fepetra tianao atao amin'izany satria mino aho fa misy fepetra a! Hum! Tena fetsy koa ity rehefa jerena mody adaladala. Ah, ny hanomezanao fahafahana an'ireo ankizy ireo e. Za kosa hijanona hiasa hanompo anao ato mandrakizay. Oh, la liberté? Non, jamais! Colonie, eto ambany fahefako ianareo izao. Ha, les malgaches hein. Off. Tsy efa colonie foana ve nareo mandrakizay satria dondrona, des nuls, des idiots. Toa. Ah, tsy tsy avelako hiteny an'izany e. Mandreraka aho. Tsia Romino a! Tahin'Andriamanitra aloha ianao e! Aa! Tsindrio ny amboponao sao dia maty eto daholo tsika ka! Marina ny an'i Professeur Monsieur Gilles. Inona tokoa moa ny Malagasy? Raha hifampitsetsa an-toerana dia hainy. Mifampihinana, mifanambaka, tia tena, hany ka tsy misy lasa lavitra. Sa ahoana hoy ianao? Eny e, mahatsapa an'izany tokoa aloha e. Ho hitanao tsy ho ela ny mahatondrona azy fa. Hovidian'i Lahalava izany teny izany ry ilay taranaka lian-drà ty a! Tena mba hiozonako amin'ny razako mihitsy. Ah, fa inona ary izany no karazana fepetra arosonao ry Professeur Brester? Hum, ekeko hiasa miaraka aminay ianao an! Donc libre. Afaka mivezivezy amin'ny salle fa retsy kosa tsy maintsy tazominay ato ihany. Iza no mahita sao mbola mila organe zay? Izay koa mantsy no anton'ilay analyse e! Mila organe sain zay évidemment. Tsy vanona! Monsieur Romino a! Mafana fo dia mafana fo ianao fa tsy hiteny betsaka intsony ianao rehefa mahita ny traitement ataonay amin'io ny sofofombadinao. Mikasiha ange ny volon-dohany eo na dia anankiray aza e! Et, et qu'est-ce que tu peux faire, hein? Afaka hanao inona anefa ianao Monsieur Romino? Tsy hainao fa afaka mamono anao zao dia zao aho? Any lany alefa any retour e. Docteur X, ento any amin'ny bloc Z ireo. Ianao sy garde iray. I Professeur Gilles manaraka an'i Einstein hijery an'ilay sujet 3 efa ao amin'ny table d'opération ao. Ndao. Ho entina aiza indray ary izay izany e? Varavarana hafa mifanila amin'ilay makao amin'ny chambre noire indray ity idirana ity. Dia manavatsava lalan-tsara hafa. Hmm. Dia miditra amin'ity varavarana tsy misy code ity fa tonga dia atosika fotsiny. Hmm. Misy efitra efajoro manoloana anay io. Ary fitaratra avokoa nge ny rindrina e. Efitra fitaratra mazava be. Dokotera Wang Chan io hitako ao amin'ny anatiny io. Eh, dia misy olona mifatotra ange io amin'ny seza iray io izany e. Eto nareo mahita tsara a. Monsieur Romino, angamba eto amin'ny premier plan ianao. Fa, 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 fa ahoana e? Jereo tsara io olona mifatotra io. Ah, Yonosoa. Eny marina ry tena Yonosoa. Yonosoa io. Yonosoa tokoa io e. Fa ataonareo inona izy izany e? Yonosoa? Ah, mifatotra amin'ny seza sady tsy afaka mihetsika ny tanany sy ny tongony. Ny lohany nasian-dry zareo casque. Feno fil sy ventouse mipetaka amin'ny andriny sy ny firifany ihany koa fa inona ny dikan'izao e? A? Électrode. Maninona tsara ah? Zao no atao hoe traitement d'électroencéphalogramme monsieur Romino a. Na tsy vanona mihitsy. Fa maninona izy no ataonareo an'izao e? Maninona? Dia jereo koa fa Apetak'ilay dokotera Wong Cho ange ilay prise e. Dia tsindriny ilay manety. Dia misy zavatra mitselatselatra. Mihovitrovitra daholo ny tenan'i Onisoa iray manontolo. Ah. Andriamanitra ô! Ah. Mivoaka rà ny orony. Oay, tsy izao rangahy. Tena tsy rà izao. I Onisoa! Tsia! Oay! Tena doran'ilay tsy mataho-tody ireto amin'ny seza elektrika ny fofom-badiko. Ah, kosa e! Faible loatra angamba ny résistance cérébrale ka tsy zakany. Tsy valy lahy e! Mpamono olona! Lino tatazo e! Oay, tena nasian-dRoméo tontondry ny firifan'ny Docteur X. Io fa mivembena. Herisoa, Herisoa, tandremo le garde anankiray a. Tandremo a. Tsy avelako hampiasa ny matraque iny io fa tonga dia asiako amin'ity antso-piky ity ny tanany e. Inona ialahy? Iny fa nalatsany le matraque. Ary aleo tonga dia dorako amin'ity amin'izay. Zay, zay. Fa mihevitry ny ho tafavoaka velona ato amin'ity blocos ity ve ianareo e? Ataoko ho bay daholo. He, fitaovam-pikarohana ara-tsiansa. Hein! Hitady olona aza ataonaiko. Sanatria e! Sanatria raha za no azon'ny lisany amin'izany. Iny koa ny matraque sa tatazo e! Maty ny tsara amin'io fa meo anaty ny antsy pika iny e. Ho ety ry Michael. Lerako amin'iny io. Oay, tonga dia sintominy Romino tety an-tanako ny antsy pika iray. Ah, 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 tsy Romino, Ah, ah. tsy ho an. Tsy avelako io raha tsy maty e. Vidin'ny rà nalatsany hatramin'izay iny. Oka lesy e. Nataony an'iny soa sahala amin'iny. Ah, Romino a. Oka lesy e. Tena miangavy anao. Lehilahy ianao fa aza bahana ameo ary lanja. Oka lesy a. Tandremo a, tandremo fa mitady hitsoaka koa nge le dokotera Tsoa e. Aleo hanaovako azy fa tsy manana fiadiana io e. Vonjeo ony soa Romino a. Io soa! Io soa! Oay! Tena tsy miaina intsony ity izy ry reto. Izany ve lesy? Maty ilay sombadiko. Maty! Andray marina. Andray. Fony soa. Fony soa. Loza lesy ity a. Tena Tonga maty dia afotory daholo izy telo fa efa torana. Mandeha olona rehetra. Ao akiko ialahy. Eh, zay. Hidio ato anaty trano fitaratra ato. Maty lesy io soa Michael. Romino, mahereza lesy. Ary andao tsika andeha hiala ato amin'izay. Hitady lalana andosirana aty. Ah, Tsy ary eto akaikin'ny soa izany ahy. Mandehanina nareo raha. Andao lesy fa ho tratran'ny brisite reto ihany dia ho faty reto ange. Tsy raharahako izany. Aleoko koa ho faty hiaraka amin'ilay olon-tiako fa tsy maninona izany e. Inona indray moa ny antony havelomako? A? Ataoko afaka iray volana ange letsy ny mariazinay e. Aoka re Romino a. Romino a, raha velona ialahy dia afaka mamaly faty azy amin'ny alalan'ny famongorana an'ireo oh, fahavalom-pirenena tsy mahataho-tody ireo e, sy ny fanolorana azy eo anatrehan'ny manam-pahefana. Andraso lesy Romino a. Rehefa mahita lalana hivoahana ao tsika dia alaintsika eo Yonso. Ho entintsika mody lesy izy. Ah, efa misidina eto ambonin'ny tanànan'i Mahajanga isika izao, Commissaire Rafidy a. Tena marina izany Lieutenant Francis a. Mhm. Fa izao e, araho ny sisin-dranomasina a. Efa misy zandary sy vilany mirongo fiadiana tarihan'ny adjudant Sandraza manko manao savahao ny ala rehetra any avaratra sy andrefana any e. Ahoana moa ny ahafantarana ny tena toerana marina misy an'ny foiben-dry zareo amin'izao ala mikitroka sy midadasika be izao e? Tsy maintsy misy ahafantarantsika azy foana ao fa aza matahotra nareo e. Misy radar mantsy ny hélico. Fa na izany aza, izay mahita fihetsika na zavatra hafahafa amintsika dia miteny e. Ok mon lieutenant. Asoa fa nitondra maso lavitra ako. Ka ialahy izany an, manesy sy mijery ny avy any avaratra an. Fa za indray aloha ny avy aty andrefana no jereko e. Ah, ok dada. Dia izao e, tandremo ihany mon lieutenant an. Tsy mahamenatra azy manko ny hanafika antsika avy eny ambany eny raha vao tsikariny fa sarona izy ka manahy ny ho tratra ka tandremo an! Zay aloha e! Fa na zany aza aza matahotra anao commissaire Rafidy e! Ok ary, ok ary. Efa zatra ady ny aty e! Tsy maintsy hiodikodina matetika eto amin'ity périmètre ity aloha tsika mandra-pahita ny cible. Marina izany ka. Mandroso ianao Monsieur Gilles. Eh, eny tompoko. Ato ny bloc A, bloc principal. Mitovy amin'ireo efitra fandidiana hitako eny amin'ny hopitaly rehetra ihany aloha e. Saingy malalaka be ity. Ny fitaovana ary fomba sy manara-penitra ary moderina daholo. Tena hita mihitsy fa nafarana avy any am-pita avokoa. Avy any Alemaina ny ankabeazany raha izao marika hitako izao. Afaka manatsofoka ny blouse fotsy, ny gants sy ny masque ianao azafady. Eny tompoko. Hum. Misy placard lehibe mipetaka amin'iny amin'ny rindrina iray iny. Dia latabatra carreau lavalava be amin'ny rindrina ilany. Feno bocal milahatra, éprouvette sy tube. Eto akaikiny indray étagère fitaratra avo be feno fanafody koa. Hum. Tena tsy laitra iainana ny fofona alikaola sy ny eterako. Mahazo manatona anao Monsieur Gilles. Latabatra fandidiana telo izao ireto milahatra eto afovoan-trano ireto. Ary efa. Misy olona mandry eo ambony latabatrareo izany e! Efa avy nodidiana ve sa vao hodidiana? Tsoriko aminao Monsieur Gilles a! Fa io hitanao io ny sujet nahafa-po ahy indrindra. Io ny sujet numéro thèse. Matanjaka, nofosana, ranjanana sady salama tsara. Vous voyez? Fa, fa toa i Monsieur Raymond, eh, tena i Raymond ty. Oui, en personne, le chauffeur anareo tokoa io. Ah, tsia. Andray, tena tsy mahatsiaro tena intsony izy izany. Mirakotra drap fotsy, mitsotra be ambony latabatra fandidiana. Ny tongony aman-tanany voageja crochet vy amin'ny tongo-databatra. Ah. Fantatrao ve ny zavatra tsy ampy aminazy, Monsieur Jules? Ny atidoha. Izay no tsy tonga lafatra aminy. Tsy dia ampy fianarana izy. Atidohan'olona manam-pahaizana no ilaiko afindrako aminy. Ataoko savant izy a! Sady matanjaka no manam-pahaizana. Sa ahoana Monsieur Gilles? Tena olona miviky ity marina ka. Dia heverin'lah moa izany fa iray tetika amin'lah amin'izany ah? Bon, allons-y pour la délicate opération. Ireo akaikinao ireo ny fitaovana. Omeo ahy ireo. Tsy, tsy afaka hanao an'izany aho, Professeur Brewster. Quoi? Ah, zavatra hafa ampanaovina ahy. Eny e, izay zavatra tianao ataoko, fa tsy fandidiana kosa e. Zao no tiako ataonao an, andidy azy. Efa nanaiky hiara-asa amiko ianao, Professeur Gilles, sa nivadika? Hein! Attention! Tsy mivazivazy aho an! Baiko indray mandeha fotsiny dia hotifirina ho maty avokoa ireo ankizy miaraka aminao ireo. Ary ianao dia afatotro etsy amin'itsy table d'opération etsy. Mety tokoa raha ny atidohanao no afindra aminy an! Alors! Andriamanitro o! Tena tsy ho vitako izany e! Latsaka an-katerena aho ity. Tsy nampoiziko ho tonga dia asainy handidy olona ohatr'izao aho. Sady izay ndraika Monsieur Raymond. Ah, tsia. Alors Monsieur Gilles, oui ou non? Dia inona no ataoko e? Einstein efa eo mijoro ao aorianako eo, mitana basy sady efa vonona hitifitra. Tsy maintsy hanao vivery ny aiko aho izany. Ah, iza ny fitaovana ilainao ary professeur hein? D'abord, ampangitrao ny alcool dia stériliser les instruments. Eny tompoko. Vita professeur. Bon, vahao ny lanier mamatotra ny tanany havanana dia ampio aho. Tsy maintsy aorirana ny lohany. Maty ve izany sa mbola velona e? Loza ity fa tena mangovitra be ny tanako mandray azy. Alcool sy acide picrique dia koseho ny base de cerveau-ny. Fa atao inona ary izany e? Tsy azoko mihitsy. Trocard monsieur Gilles. Ah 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 ah. Trocard, io seringue misy poisson eo ambany tananao io monsieur Gilles. Ah, oka fa zay vao azoko. Hotsindroniny amin'ity ny moelle épinière, organe vital ao amin'ny atidoha. Andriamanitro o! Raha vao midify kely foana anefa ny loha fanjaitra na ny atsasaka milimetatra aza dia izay no izy. Inona ary ny tena antony anaovany an'izao nefa hoe olona ho soloina atidoha e? Tena tsy azoko mihitsy ka. Eh, tazomy tsara Professeur Gilles a. Eto izany tsy maintsy hiditra an-tsehatra aho fa tsy mety intsony ka. Tsy avelako ho tanteraka izao na oviana vato. Izay alehany any alehany fa tonga dia horaisiko ity bistouri maranitra be ity. Tonga dia atsatoko amin'ny tendan'i Brewster variana miondrika eo. Ko! Signal d'alarme fa misy inona? Va voir ce qui se passe Einstein. Lasa Einstein, nasainy nijery an'izany. Tena zao ny fanararaotana ka. Miala tsiny aho Professeur Brewster a. Hein? Qu'est-ce que... Zay. Tonga dia nitsatoka tamin'ny tenda ny pistolet. Nidaraboko Brewster. Io fa nandriaka ny rà. Mifona Andriamanitra fa tsy maintsy nanao an'izao mba hanavotana ny ain'ireo ankizy ireo aho. Dia inona aloha izany no ataoko e? Ah. Tsy maintsy miala ato aloha sao dia miverina tampoka Einstein. Tsy misy olona ny lalantsara. Soa ihany. Ah, fa maheno olona mirodorodo aloha any ho any e. Ohatry ny misy zavatra tsy milamina. Dia aiza re no alehako e? Ah, tena misy olona izany fa aleo aloha tsofoka haingana ato amin'ity varavarana ity. Inona izany ato izany nefany e? Feno placard. Eh, dia inona ny ato anatiny? Andraso hoe. Ah, tena fitaovam-piadiana daholo. Basy, grenady. Ah, tena hoentiko ity poleta iray ity rangahy. Dia ireto bala sy grenady ireto. Andraso. Zay! Ary aleo hiala moramora ato amin'izay hitady ny ankizy. Tena eto ilay toerana Commissaire Rafidy a! Tonga dia hitan'ny radar. Tena marina izany mon lieutenant. Nefa aiza izay trano io e? Tsy misy miafina fa toa malalaka be sady ngazangazana anie io ambany io e! Andraso aloha e! Ohatran'ny misy fihetsika hafahafa eo amoron-dranomasina tazako amin'ny maso lavitra a! Izany ve? Ie, ohatran'ny misy olona nitsiriaka. Mety naheno ny feo aleha hélico angamba. Hum. Ary ohatran'ny mihetsiketsika be koa nge izany ranomasina izany Commissaire Rafidy e. Tena marina izany. Za ve no manonofy sa i inona ndry mangirangirana afovoany ndry? Inona io? Fa jereo fa toa miha-mipoitra nge izy izany. Ary toa toa sous sous-marin io mon lieutenant. Sous-marin io. Oay marina. I inona ary ny dikan'izao e? Tsy fantatro fa tandremo a. Misy vavana mitrailleur koa mitodika aty amintsika. Eh, io zao, tandremo mon lieutenant, tena hitifitra antsika izy mon lieutenant, tena ialao, mailo ianao a. Ialao, oay, oay marina, divi-janahary no tsy nahavoa antsika teo. Tena saika ratsy a. Mahazava izao fa ao ambany ao izany ny base. Oay, oay. Ary arovana miaramila mitam-piadiana mihitsy e. Dia, dia, dia miaramila inona ireo fa tsy azoko e. Aa, tena tsy mazava amiko koa izao letsy a. Tena tsy mazava mihitsy. Mety civil ihany fa manana fiadiana ary fomba toy ny dahalo izy e. Hum. Aleo aloha hitady toerana malalaka mihitsy dia hidina tsika e. Ka tandremo ihany mon lieutenant, tandremo an. Iza indray no mahita sao dia efa mba misy mine koa ny toerana an. Andraso kely aloha. Ny adjudant Sandrasy ity miantso aty. Nandre an'ilay tao basy vararaka teo angamba izy ko. Andraso kely an. Allo! Allo! Ohatran'ny maheno feom-basy mitifitra variraraka izany a! Oay, tena basy mahavavy izany fa tsy basy tsotra fotsiny ka! Ary avy aiza ary izany? Ah, asa aloha na aiza na aiza fa andao handositra hitady toerana hialana eto. Eh, Izay any dia any fa ny aina aloha avotany haingana. Ndao ary ndao. Loatra e. Ary aiza Romino teo e? Tena taraiky anarena any le Rico. Aleo aloha andrasana izy fa tsy azo ilaozana izany rangahy. Mikaela. Hoe manina indray? Misy olona tany nge iny e. Ah, oay, tena tena i Einstein iny. Eh, sady ndao hipitsika e, romotra be izy izany fa ndao hipitsika ry ty. Ah, ndao hiverina aty. Ah, tandremo, tandremo fa hitifitra izy izany. Mivoliana aty haingana e. Ah, oay, Herizo a. Tena tratra ry ty za, voatifitra ny tongotro. Oay, mandeha ra be. Ah, andao le tsofoka amin'ity varavarana ngeza be ity aloha e. Oay, loza, misy kôdy ange izy izany e. Sao dia io bokotra menamena io ambony io lesy, io tsiro e. Aiza e? Maharary lesy. Oay, izay fa nivoaka. Andao hiditra haingana fa tamy izy ireto a. Ary Tonga dia nisosa nihidy ho azy ilay varavarana a. Ah, aleo aloha andrasana eto amin'izay e. Hitapify eto ary. Ity antsy bika aty an-tanako ity. Tonga dia atsipiko raha vao mivoaka mipoitra eo iny. Izay eny. Moramora fotsiny. Ary, oay, toa tsy niditra. Tsy maintsy tazany anefa raha mitety eo am-baravarana eo. Fa nahoana no toa... Nandalo fotsiny dia lasa e. Olty e, toa lasa ange ilay izy e. Ka za aza ange mba nanontany tena koa teo e. Loza ry reto ty a. Fa ahoana e? Hevitra inona indray ity nidirantsika ity? Jereo ange e, jereo. Tao morgue. Hitako ary ny mangatsiaka be ato. Oay, Andriamanitro ô! Tena tranom-paty marina ity. Misy soratra io ambony io. Dia jereo ireto tiroir ireto. Mhm. Tiroir be dia be milahatra tokoa. Andriamanitro ô! Ahoana ity ry Jereo ity e! Tena fatin'olona daholo no ato e! Ary faty avy nanaovana fanandramana vrai. Eh, tena ravina na mijery azy aho. Ry kakiko, Herizo a! Ah, idio haingana ireo ka! Idio ireo ah! Mikaela, andao hialantsika ka! Ah, voay haingana io varavarana io! Tsy iray trano amin'ny faty ato ah! Andraso aloha e! Haingana ianao e! Andraso aloha e! Andraso. Ka ohatran'ny tsy mety mivoha ange izy izany e. Ah, maninona tsara? Tsy mety mivoha aty, jerevo ange e. Ao ela. Io lesy a. Tena tsy mivoha amin'izao. Fa ahoana e, fa ahoana raha Herizo a? Tena tsy azoko mihitsy e. Misy système mamoha azy. Aiza e? Ato anatina vato fa jereo e. Ah, aiza izany e? Io e, tsy maintsy tadiavintsika. Raha te ho tafavoaka velona ato tsika. Raha tsy izany dia... Raha tsy izany dia ahoana ry Herizo a? Ah? Raha tsy izany dia ho voahidy mandrakizay ato tsika. Maninona tsara ity? Izany lesy e. Tsia, tsia. Mino anefa fa tsy hahasahy ora iray akory dia hivaingana tsy afa-hihetsika. Mangatsiaka izany. Ary farany dia dia ho faty. Mangatsiaka be raha izany. Ary izay kay no tsy nampiraika an'ilay Einstein ka tsy nidirany teo intsony. Fantany fa tsy ho tafavoaka velona ary tsy maintsy ho faty isika. Tsia! Tsia! Vonjeo aho! Vonjeo! Aiza ary ireny ankizy ireny Andriamanitra o! Ohatran'ny mihodinkodina fotsiny aho izany. Tsy afaka hiantso akory. Andraso hoe aleo indray aty ny lalana. Izay iny fa misy olona tamy. Aleo aloha hitapify eto. Fa atoa aloha dia tsy hisalasala ny hitifitra raha vao ireo garde ireo izany e. Iny iny. Ah, Romino iny. Romino! Romino a! Iny fa hitany aho. Monsieur Gilles. Fa ahoana? Misy inona no toa mitomany sy mena maso be e? Hein? Maninona? Maninona Romino a? Hein? Maty io ny soa Monsieur Gilles. Ah? Novonoin-dry zareo tamin'ny courant tamin'ny électrode izy. Maty ilay olon-tiako professeur. Ah, ok izay Romino a. Mahereza e, ok izay. Fa ah, aiza hoa izy telo dahy a? Mhm. Tsy hitako. Tafasaraka izay. Hay. Ndry. Ary inona ireny entin-dramose ireny? Ah, grenade ireto ka. Dia basy hitako tamina efitrano iray feno fitaovam-piadiana izay. Ndao, ah, ndao aloha tsika ho aty e. Aloha aty ny lalana. Ndao ary e. Hmm. Nafatotra aina amin'ilay efitrano fitaratra nahitana an'i Onsoa i Dokotera X sy i Dokotera Oyotsu. Ary niampy an'ilay garde anankiray. Ay kosa, tsara letsy izany Romino a. Eh, Professeur Brewster indray voatery novonoiko e. Hmm. Izay mihitsy no mety amin'iny ka. Mbola mafy noho izany aza raha ny zavatra ataony. Ka nitereny handidy an'i Monsieur Raymond ko hanaovana transfert-na cerveau. Ha? Izany e? Andriamanitro, tena tsy vanona hoa! Ka tena tsy nety aho, tsy nanaiky mihitsy aho. Ary mba hanavotana ny anareo dimy mianadahy koa dia zay tsy maintsy nanao an'izay aho. Hum. Io soa efa tena tsy izy intsony e. Indrisy Monsieur Gilles, omeo anah ny grenady anankiray amin'ireny. Ah, fa hain'i Romino angamba mampiasa azy Ee, miaramila ange ny dadatoako e. Ay, ok ary, ty, ty. Oay, ah, tandremo, tandremo fa misy mirodorodo izany. Eh, inona no atao e? Ah, aleo aho hitsofoka aty. Romino a! Ah, tena lasa ihany izy marina. Tsy afaka hanenjika azy aho. Efa akaiky ilay olona. Ah, aleo efenako ato ka. Eny eny, tonga dia nanitsy nirodorodo niakandrefana. Nisy dimy lahy izy teo. Samy mirongo fiadiana daholo. Ary nisy poa-basy lavitra ohatran'ny volomaly ange izany e. Fa misy inona ary e? Ohatry ny mikoropaka sy taitaitra daholo ry zareo. Tena aleo rangahy araraotiko amin'izao a. Arahako ny nalehan-dRomeo teo. Misy lalantsara misabatsaba an'ity dia iza amin'ireto ary no aleha e? Aha. Aleo rangahy ny ankavia. Misy varavarana lehibe mivoha midanadana eo aloha io. Ah, mila mitandrina ka. Andraso aloha hitsaitsaika dia tsokoroviko izay ao anatiny. Ha! Toa fiara daholo. Fiara isan-karazany ao anatin'ny efitra malalaka be ohatry ny garasy. Ie, io tazako io koa ny fiaranay. Hay, ato no nataony izany ko. Dia, dia inona koa izy? To, to, to wagon. Dia misy lalam-by. Lalam-by mankaiza ary io e? Ndry! Ary aiza ry Mickaël? Mitovy daholo koa ilay lalantsara sady be dia be mifanapaka dia tsy tadidiko. Ah, andraso hoe inona ireny amin'ny tany ireny? Marina tsy ra. Tena ra. Nisy olona naratra ve? Ary nankaiza? Ary iza ary izany? Aleo rangaha ho arahako a. Mikaela, kay, mangatsiaka be. Volo be. Volo be daholo ny tanako. Ahoana? Tongotra. Ahoana kosa ny tanana? Izaho koa raha mangatsiaka. Asitrio ato anaty tanana akanjo ka dia mafana. Mangatsiaka be aho izany. Tena henjana mihitsy ity izany ry Mickaël a. Afa-nenina tsika. Tsy vaovao mihitsy ilay trano. Ka nahoana anefa le le tongotr'elah e? Ah, donto be. Nijanona koa ilay hémorragie. Asa. Tsika tratran'izao mamanala be izao. Ah, ilay eto. Eto akaikinay eto ah. Eto mba mitangorongorona eto tsika dia vady e. Andao hifamihana dia mafana. Marina mihitsy ilay izy. Mikaela. Mikaela. Te, te ho faty ato ve tsika e? Mantsony. Ianao nge ataoko fa olona mino an'Andriamanitra. Izao no natao ry Hita. Aleo mivavaka mangina tsirairay any am-po ihany tsika. Maty ary lany. Oay! Inona indray ity izany e? Ino nge? Ohatra misy olona mitsaitsaika malaky ambany varavarana izany. Oay! Eny marina. Mijanona ao am-baravarana ange izy izany e. Dia mety le Weinstein nandoza iny ve? Merina e, efa tapitra ny ainaina tsy. Oay! Ary tena mijanona eto am-baravarana eto le ra. Niditra tato ve izany le olona? Dia iza anefa? Ary sao dia mba... Ah, andraso aloha e! Andraso ataoko ilay signal fanaonay mbamin-dry Herizo. Izany hoe domiko indroa aloha ny varavarana, dia indray mandeha farany. Raha izy no eo tsy maintsy mamaly izy. Ah, ity ry Mickaël. Ahoana lesy e? Tena le signal ry ity zany, Romino zany. Andraso aloha lesy atsokany. Romino a! Elah ve zany e? Mickaël! Mickaël! Fa miatonao angaha nareo e? Voahidy ato lesy zay a! Ato anaty morgue. Ah! Tsy hitanay izay voahana ato e! Fa ao ivelany ao jereo fa misy bokotra menamena izay ao. Tonga dia potsero. Ah, hitako, hitako. Andraso ary e. Efa nopotserin'i lahy ve? Aa. Oay, ary toa mbola tsy mivoha akory. Haingana fa matin'ny hatsiaka ahy e! Za efa manam-pototra tsy mijanona ange zao e. Tena mi-bloquer ny Einstein zany ny système. Dia tsy misy hevitra ve ry ty? Andraso aloha e. Haingana lesy fa maty zay ah. Ohatran'ny misy varavarana vy anankiray kelikely anie ty mifanila amin'ny misy anareo ty e. Haingana moa lesy ry Romino fa maty zay ah. Aleo jereko sao dia misy fidirana mifandray mankao aminareo. Haingana lesy ah. Zay fa nivoa tokoa. Ahoana le tsy Romino ah? Anivoa le izy e. Hevitra kelikely feno korotan'entana no ato. Sao dia misy varavarana mankato aminay? Andraso aho jereko fa feno baoritra koa ne ato zany e. Jereo fika eo lesy fa maty zay ah. Oay le ty e. Mikatona koa ty. Ah, Tena voahidy ato koa ty za. Fa ahoana ry ty e? Loza. Tsy mety mivotsony ty varavarana ty. Fa ahoana e? Angaha tsy misy poignée? Ah, ah. Tsy misy avy ato anatiny. Ka tsy misy zavatra maranitra isokirana an'le poignée nga any amin'lahy e? Na hoe ao anatin'le trano. Sa vao lesy vava ma matin'ny antsika izay ah. Ah, ah. Tena tsy misy e. Baoritra sy chiffon de koveta. Zany ve? Sady tena tsy misy aération mihitsy ato. Marina ve? Ny antsipika koa tena aty daholo. Loza ity marina e! Dia inona moa izany fa dia migadra ato isika e! Monsieur Gilles sisa fara-fanantenana raha hitany sisa. Fa aiza izy e? Tafatsaraka teo izay e! Nisy garde be dia be nirodorodo dia niafina izy. Za nitsoaka naka aty dia sendra nahita an'ilay raha tamin'ny tany. Ka ny tongotry Miezo lesy no maratra. Voatifitra Einstein. Marina ve ry? Eh, izany lesy ny marina. Fa ahoana hono nitondran'ny professeur Brister an'i Monsieur Gilles any e? Maty Brister? Ah, ah! Tsondromin'i Monsieur Gilles tamin'ny bistouri ny tendany. Fa ahoana no nahatonga an'izany e? Tsy nety hanampy an'i Brester handidy an'i Monsieur Raymond hanaovana famindrana atidoha Monsieur Gilles e! Maninona tsara? Izany lesy ah! Efa torana tsy mahatsiaro tena mifatotra eo ambony latabatra fandidiana vonona atao cobaye hono Monsieur Raymond no hitan'i Monsieur Gilles e! Miorina efa feno tuyau. Loza koa lesy izany e! Ah! Ty inona no tianao atao ry Herizo a? Za zany efa manomboka tsy mahataty an'ilay hatsiaka intsony. Ka za koa ary lesy zany mitady ho fanina. Very raha be loatra. Zao ve zany vao hoe maty ato daholo tsika Romino a? Sady manomboka mieritreritra koa ary ty e! Fofona vovoka sy fanafody no henoko ato. Mety ery ny avokavoko. Dia inona lesy no atao a? Aa, courage lesy ry Mickaël a. Zao a, misy grenade iray aty amiko aty. Aa, grenady? Fa, fa, fa taiza? Aa, aza tapahana aloha ny teniko fa mandeha ny fotoana e. Alefaso ary e. Zao a, batao lanja dia mangalà nareo sisiny. Faran'izay lavitra indrindra amin'ity rindrina ity. Fa anao inona? Apoakako ny grenady e! Tsy lesy Romino a! Tsy haninona anao raha mbola maka sisiny tsara e! Sady glacé io hevitra io. Ary ialahy? Ialahy ahoana zany? Aa, aza miasa saina noho ny amiko letsy e! Ny olon-tiako efa maty. Mampaninona ahy ihany koa moa ny mahazo ahy e! Tsia! Ah, aza manao an'izany lesy Romino a! Hum, fa tsy tian'lah ve ny hahavotra ny Lanja sy Herizo sa tian'lah aloha e? Miandry an'izay fahafatesanareo fotsiny ange i Einstein e! Milevombelona ao! Eny e, fantatro ange izany e! Nefa na izany Andriamanitra o! Tsy maintsy misy iray manao sorona ny tenany amintsika. Manana ny fomba hanavotana anareo aho. Sady tsy ho possible ihany koa ny mbola hahavelona ato anatin'ity efitra tery kely ity e! Zay fa alefako a! Ah, andraso lesy aloha tahin'Andriamanitra elah! Ataoko eto amin'ny zoron-trano eto ity. Amin'izay sady misy lavaka ivoahanareo avy ao. No misy ihany koa ivoahanareo mankany an-dalantsara ihany koa. Vonona a! Vonona lesy a! Andray dia tsy maintsy izao ve ny hafarana e? Isa! Roa! Telo! Inona izany mipoaka be izany? Marina tsy grenady. Tena ilay grenady nomeko an'i Romino izany. Andraso, andraso jereko fa avy ery izany. Herizo a! Afaka, afaka mitsangana ve lahy? Izao, za lesy mitrotro an'i Lanja. Mavesatra be izy. Eny lesy e, ohatry ny afaka mitsangana ihany. Aha, andray, miparitaka daholo ireo razany tao anaty tiroir. Dai mahatsiravina. Romino, Romino, tsia. Andray lesy Romino. Nanao sorona ny ainy izy lesy hanavotana antsika. Mivaha ho azy. Maty daholo ve letsy izany i Soa Onisoa? Ah, andao lesy andeha. Andao handositra hiala ato aloha. Ndao aza e. Sao ho tratra ato indray. Zay. Tafavoaka ny lalantsara ihany tsika. Eh, tandremo a! Fa misy inona indray e? Misy olona tany izany. Dia sanatria ve lesy ho tafita indray vao rendrika? Iny e? Izy e? Monsieur Gilles e? Ah, ah, Mikael, Herizo, Lanja. Ah, ary izy Romino e? Indrisy ramose. Ahoana ry ty a? Indrisy e. Fa ahoana e? Napoaka an'ilay grenady mba hanavotana ny voidy tao anatin'ny morgue tao. Ah? Io e, jereo. Romino. Izy koa nge voahidy tato e. Andriamanitro. Romino. Andray marina. Dia inona no atao Monsieur Gilles? Aiza ireo fahavalo izao? Lasa nirodorodo any daholo fa ohatry ny misy fanafihana koa nge. Ah, zany ve? Fa tsy maintsy ataontsika izay hivoahana ato aloha e. Ndao. Ndao fa misy zavatra hitako ary mety hahavitra antsika. Fa inona izany ramose? Ary aiza izany? Io Lanja fa miaro tena. Io marina Lanja. Lanja, Lanja. Tafavoaka soa tsara tao tsika. Ah, marina ve? Oay, Monsieur Gilles. Eto aty Lanja ho babeko fa tantano io Zoma kely. Tena mandringa be ilay izy. Ka voatifitra izy teny ny tongony io ramose. Hay ve? Dia tafajanona ao izany ny bala, ha? Aha, tafavoaka ihany ka. Hay ka, ndao haingana ary, ndao. Fa ho aiza-tsika izany, Monsieur Gilles? Ho ato amin'ity efitra malalaka be ity e. Fa inona ny ato? Oay, ohatray, to, to feno fiara. Ie, dia io ny fiarantsika io. Ie, fa tsy amin'io akory no andosirantsika satria tsy hitako izay lalana mivoaka ato. Mety passage secret angambany ko. Fa amin'inona izany no andehanana ramose fa efa... Amin'ny alalan'ity wagon ity ka, manaraka lalamby. Ahoana ramose? Izao e, misy tunnel mivoaka any amin'ny ranomasina iny fa efa nojereko. Ndao, ao, ao miakara daholo e. Fa hain-dramose ve ny mandefa an'io nefa ka? Haiko ka. Reto manety sy bokotra reto fotsiny kitihana. Ka andao ary ramose fa zara raha tafavoaka ato a. Eh, rehefa tonga any amin'ny ranomasina dia mimana daholo a. Eh, eny ramose a. Solo fa mahay milomano daholo tsika e. Oay, tandremo fa misy olona iny. Eh, Einstein. Oay, misy basy ange iny an-tanana iny e. Eh, tandremo fa kitika izy. Miondrika daholo aloha, miondrika daholo haingana. Ary aleo tonga dia alefako ity. Tena voatifitra ny tanako marina. Soa fa efa lasa aloha tsika e. Sady tonga dia nisosa be. Sady mikaratoko ilay varavarana ao aorianantsika ao. Oay. Tsy azon'izany intsony tsika. Loza marina. Loza. Ma maratra be nge ny tanan-dramose e. Oay. Tsy manino io ka. Miomàna fa vetivety tsika dia tonga e. 30 kilometatra eo ny manelanelana ny garage sy ny ranomasina fa Mafy ny hafainganam-pandeha. Ary miroandroana be izy izany ramose a! Eny hoa lesy, ity vacon dia marina izany ireny miroandroana henontsika amin'ny horohorontany ireny e! Eh, avy ato daholo, na ny zavatra mipoaka na ny fofom-panafody, na ny zavatra maneno e! Fa ahoana hoa ramose a? Ahoana Mickaël? Ny fanontaniana apetraka ihany fa inona aloha izany ny ifandraisan'ity amin'ny ranomasina e? Eny hoa, dia hoe mety misy sambo miandry izany ao ivelany ao. Aa. Zavatra miafina be ity zavatra ataon-dry zareo ity. Tsisy mahafantatra akory. Raha sambo mantsy tsy maintsy hisy hahatazana foana ange e. Fa inona anefa ka? Hum. Tena mino aloha fa sous-marin. Ah, ahoana hoe ramose? Tandremo aloha fa efa akaiky izany ranomasina izany a. Oay. Jereo fa mifarana eo aloha eo ny lalamby. Aiza ny frein mampijanona an'ity e? Andraso e. Ay, ty eto ka. Zay fa mijanona. vatony ato. Ary misy rano ankizy izany ramose e. Ary ranomasina izy izany. Ary mitovy amin'ny tonelina ihany ange. Eto izany tsika no tsy maintsy milomano e. Manaraka an'iny tonelina feno rano iny dia mivoaka any amin'ny ranomasina. Ahoana? Vonona? Lasa aloha hiomana tsara e. Lanja. Vonona ramose. Lanja. Eny ramose a. Tena mbola reraka be lany izany ry Mickaël a. Zao a. Eny ramose. I Mickaël no manohana azy avy aoriana. Za hanampy an'i Herzo fa misokatra indray ilay fery amin'ny tongotro. Eny ramose fa ataoko navizaka ary aho. Lasa ao ary e. Fa trano ahoana koa ty ry dada? Toa trano ambanin'ny tany. Sady hopitaly ange izany e. Tena bloc souterrain ty a! Ary ato izany ry zareo no manao laboratoire secret any a! Ah, tato izany no nandidiany an'i Simon? Nahatonga anazy ohatran'ireny? Mazava ho azy lesy izany a! Andriamanitra ô! Dia aiza izao ny ahitantsika an-dry Lanja amin'izao toerana be lalantsara sy efitrefitra be izao e? Izao no tianao ataovy a! Andramo, andramo antsoina indray ve aloha haingana lahy? Aa! Tena tsy azo mihitsy e! Tsy azo mihitsy. Jereo nge ireo aloha ireo e! Oay! Tena lehilahy miampatrampatra amin'ny tany a! Manao combinaison maintimainty daholo ireto izy. Ary tena maty voatifitry ny adjudant sy ireo namany angamba ireo ka! Sady tsy malagasy nge izy izany kaomisera e! Izany ve ry? Dia ahoana? Tena allemand daholo ireto e! Oa, tsy marina. Jereo koa ny soratra eny amin'ny akanjony sy eny amin'ny varavarana rehetra eny. Tena marina izany mon lieutenant, marina mihitsy izany. Ie, avia aloha nareo aty fa tena mahatsiravina ity e! Misy inona indray lesy a? Oay, tena loza! Fa fa inona daholo ity reto a? To, toa fatin'olona potipotika miparitaka eran'ny lalantsara ity e! Moaka! Ato amin'ity efitra ity koa, jereo fa morgue angamba ity. Tena morgue tokoa ity ty a! Ary nisy grenady mipoaka tato an! Tonga dia fantatra be. Aiza ny lieutenant? Oay! Ah, ary misy zazalahy iray maty koa ty. Jereo. Aiza? Sady nisaraka mihitsy ny tongony sy ny tanany. Aiza, aiza hoe? Aiza? Fantatro ry dada. Iza ity? Namalanjy io. Miara-mianatra aminazy. Izany ve? Oay marina. Izany hoe isan'ireo nanao voyage d'études taty koa izany izy? Ie. Romino ny anaran'io raha tsy diso aho. Oay, dia dia aiza izany ny zanako? Aiza i Lanja sy ireo namany izany? Aza hitako ka. Andao aloha tsika ho aty commissaire Rafidy a. Mbola misy hevitra betsaka tsy maintsy ho savaintsika koa mantsy aty. Ie mon lieutenant. Sady efa reny koa ry adjudant fa miverina. Marina, tsy torana anay lany izany. Toa ohatran'ny mbola lavitra anefa vao tonga eny eny amoron-dranomasina. Oay, volo be koa ny tongotro izany. Ny sofiko koa manomboka maneno. Lanja anefa ity tsy maintsy taritina. Andriamanitra ô, ampio aho ho tody e. Afaka ihany. Andraso, aleo sintomina etsy ambonin'ny torapasika etsy Herisolo. Soa fa tsy lavitra anay. Zay. Mikaela sy Lanja. Fa mbola tsy mipoitra foana ve? Aha. Tsy maintsy hiverenako any izany ka. Tena reo. Reo fa mitady hiverina hilentika indray. Tsy tafakatry Mikaela i Lanja. Tena sarotra izy izany. Andraso. Ameko signal hiakatra i Mikaela fa tena reraka. Aleo entiko Lanja. Aleo entiko. Zay. Lasa Mikael. Ary aleo aloha hiezaka hiakatra. Ah, tena mavesatra mihitsy ilay mijanika. Kely sisa. Zay ka. Rivotra. aloha mingena ambony mba tsy hilentika ao anaty rano ka. Zay, dia manatona ny tora-pasika kelikely. Zay, tonga e. Tafita ihany tsika ry Mickaël. Ao ampia. Aroako lanja nalana ny rano ao anatin'ny avokavony ao. Ao ary. Aleo aloha anaovako bosabosy azy fa vonjeo ery zo e. Ao, tena voa mafy izy izany ko. Ramose, ahoana? Ramose, misy gendarme ireny tambo ireny. Aiza, eny tokoa, avokotsika. Ah, vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Dada. Ny zanako marina. Ny zanako. Dada. Nanao ahoana ianao anaka? Andray marina. Efa tsy manina ary dada. Andray marina. Io e, io neny sy zaka io anako. Io neny. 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 Ny zanako. Saika tsy hitako intsony ianao anaka. Saika nafoiko. Mbola tsy navelan'Andriamanitra ho maty ary neny a. Neny oa. Mbola navotany aho. Ary efa efa tiré hafa aza mitomany intsony e. Aoka izay e. Saika tsy nanana anabavy intsony ialahy. Tena dadany iny a. Ary eo ity sérum mandria ity jereko fa ohatran'ny mandeha mafy loatra ange izany e. Ie. Efa nohanina ny fanafody? Ah. Ary i Mickaël sy Herzo aiza? Ao ambadika ao izy roalahy e. Niditra hopitaly daholo nge nareo telo mianadahy e. Ah. Le efa nala tao amin'ny morgue mihitsy ngamba no tena navoa anareo. I Herzo no tena voa mafy ko. Voatery nodidiana le tongony iny. Zany? Eny hoa. Fa tsy mampaninona azy io e. Izy koa nge tovolahy matanjaka e. Eny efa soa ihany ara fa nalady nentina tamin'ny hélico nareo fa raha tsy izany tena dia asa fotsiny angamba izay nitranga an. Dia aiza ramose Gilles? Tena sacre koa iny ramose iny ka. Lasa aiza moa izy teo ry dada? Aa, niaraka tamin'ny lieutenant Francis ihany izy anako. Nanao déposition any amin'ny IBC izy e. Dia ahoana ry dada ny fandehany tany? Ka izao anaka, tratra daholo e, tratra. Le dokotera X namono tena. Noho ny efa fantany fa tsy ho avotra intsony izy. Hein, dia le dokotera Wang Tso an, voatifitry ny adjudant Sandrasa. Hein, dia le hoe Einstein moa namono nahafaty zandary iray sy nandratra zandary roa ihany koa, fa mbola maty voatifitra ihany koa iny avy eo e. Dia garde iray ihany sisa izao no tsy maty, mbola ambenana fa toa tsy ny hoe lasa adala any ko. Ary hitanareo izany i Yoonso? Eny e, hitanay tokoa izy anaka. Mbola nifatotra teo ambonin'ilay seza voan'ny herinaratra efa ho arivo volt angamba izy. Tena tsy vanona ireny olona ireny anako. Marina moa. Eh, mangina ianao e, mangina fa efa eo am-pelatanan'ireo fianakaviana ny razana e. Dia toy izany koa i Romino. Voatery nangonina tsirairay tao anaty vata vy ny taovany niparitaka. Tena mampalahelo anaka. Mangina ba. Mahereza e, ok izay e. Mangina kely. Ah, ok izay fa aza mitomany intsony e. Tsy mety amin'ny traitement ataonao ange io e. Ahoana sa ajanona indray ve e? Ary ary ilay monsieur Raymond tany amin'ny bloc? Eh, eh, efa tsy nisy hevitra intsony koa izany ko. Eh, eo am-pelatanan'ny vady aman-janany koa izy e. Toa hoe notoloran'ny fanjakana vola be manko ireo vady aman-janany e. Dia toy izany koa ireo ray aman-drenin'i Soa sy Romino anako. Fa za nga moa hamerina azy tsony ry dada? Eny e, marina izany anaka. Tsy hamerina azy tsony tokoa fa atao ahoana moa ary e? Hein? Ny famongorana ny toe-javatra toy ireny no tokony hataon'ireo fanjakana vaindohan-draharaha. Tena marina izany anaka. Efa eo am-pandraisana ny déposition an'izany mihitsy izao ka. Ary tena manerana ny nosy mihitsy. Docteur après la mort izany e. Mhm. Efa lasa ve ny diamanga vao hoe hikisaka? Lanja, hein. Ary toa ohatran'izany indray nge anaka no nahatezitra anao e. Ii, commissaire de police ianao ry dada. Eny e, fantatro izany anaka. Dia inona anefa no vitako izaho samirery kosa e? Sa dia eh, tadiavinao hanao Rambo ahy izany, an? Hirongo fiadiana hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia? Hitety ny ala hisava sy hanafika samirery any? Ianao ange no anontaniako anako. Tsy vitako izaho samirery izany. Ary tsy andraikiko izaho samirery koa fa andraikitry ny Malagasy rehetra raha tena dinihana. Samy misy anjarantsika tsirairay izany anako. Ee, ok izay fa nareo mianaka koa ty no toa mifanditra eo ka. Lanja, mbola marary ange ianao e? Eny oa zaniko. Mbola tanora loatra ange Romino sy Onzo zany ry neny e. Eny oa. Eny e. Mbola vao 27 taona sy 23 taona fotsiny izy. Eny oa. Ary tsy vitan'izay fa atao mariage ato ato ange ry zareo e. Tena tsy rariny e, tsy rariny. Ok izay e. Ka atao ahoana ary anako? Tsy maintsy victime foana ve izany ny Malagasy? Moramora ry Lanja. Fa raha tsy zaza dia ankizy, dia tanora. Ahoana no nahatonga an'ireny vahiny ireny hanao an'izany eto? Raha izao ilay izy e, hazavaiko tsara amin-dry. Izao aloha, tsy ny vahiny rehetra akory no ratsy. Misy vahiny tena manao soa tokoa, mitondra fandrosoana sy vonona hiara-hiasa amin'ny fo. Ka marina mihitsy izany an'lah izany. Fa reto raha ny fahalalako azy sy araka ny dossier hita tany dia an'i Dokotera Wong Chu mihitsy ny tany e, ary novidiany ara-dalàna. Eh, ka ahoana ary nahatonga an'i Brewster sy ireo namany tao ka? Ahoana nahatonga an'ilay toerana ho lasa laboratoire clandestin miafina? Famonoan'olona sy fandidian'olona ary famindrana taova. Milamina aloha ndry hoa. Henoy ary ny tantara fa hanazava tsara aho e. Rehefa natao ny enquête dia dokotera allemand mandidy manam-pahaizana be nikoizany i professeur Brewster. Indray andro an, nisy nanafika ny vady aman-janany. Dia maty tamin'izany ny vadiny sy ny zanany vavy kely vao telo taona monja. Dia ilay zanany lahy tokana kosa mbola tsy maty fa nisy bala tavela tao amin'ny lohany tao e. Dia izy mazava ho azy no nandidy azy. Kanjo moa tsy avotra fa maty koa ilay zanany e. Hum, izany hoe nahay namonjy ny hafa izany izy fa tsy mahay manavotra ny zanany? Ah, izay indrindra e. Sarotra noho izany aza vitany ka asa e. Nanomboka teo dia somary nivika kely i Professeur Brister. Izay vao tsy loza. Ripaka ny fianakaviany. Nanam-bola be izy ary namany akaiky i Docteur Wang Chu e. Teo no nanomboka ny fifanarahana. Niray asa, niray tetika sy niray loha. Nanome vola be an'i Docteur Wang Chu i Brewster nanaovana an'io trano ambanin'ny tany na blocos souterrain io. Atao laboratoire fanaovana fikarohana sy fanandramana isan-karazany mikasika ny taovan'olombelona rehetra e! Satria tsy nahomby ve ny fandidiana nataony tamin-janany dia hoe aty Madagasikara izy no mitady olona atao cobaye ho rasarasainy toy ireny? Tsy haiko akia, fa dia be dia be ireo olona momba sy manaraka an'i Brewster. Najain'ireo mpiray tanindrazana taminy sy ireo mpiandany ara-politika taminy izy satria marina tokoa ny voalaza fa taranak'i Hitler i Brewster. Tsy haiko na fa firy na fa firy e. Ary misy ran'i Hitler mikoriana ao anatiny ao. Hum. Aa, ary ajanona any amin'izay izany resaka izany fa mankarary an-doha fotsiny ka. Eny ho ary. Lanja, nanao ny ainy tsy ho zavatra ny rainao a, ary efa vonany ho faty mihitsy aza mba hanavotana anao. Anareo mantsy e. Izy no nandresy lahatra ny minisitra na niaraka tamin'ny lieutenant Francis. Asa aloha izay nahazo azy raha sanatria naninona n'inona tany ianao e. Zanany vavy tokana anie ianao e! Tia anao ny rainao ry Lanja a! Dada. Ahoana anako? Mifona aho. Azafady raha nanao vava be taminao aho. Hmm, aoka izay e. Tsy tsaroako akory ary izy teo fa efa zavatra hafa indray nge izao no eritreretiko anako. Angaha moa nisy vava be izany teo e. Ah, ty e. Ity ny telefaoninanao. Ny entanao rehetra tany aza anie efa any an-trano daholo koa e. Angaha efa tonga aty daholo? Ohatra eny oa! Ny entanareo rehetra, hatramin'ny fiara, izay andry Brest eran-tany aza efa ni-confisquer-n'ny fanjakana daholo koa. Hatramin'ny sous-marin anaka efa azo daholo e! Hay! Sous-marin? Eny oa! Nisy sous-marin ange tao e! Nanana hélico koa ry zareo. Tena azo fitaovana mihitsy e! Aa, izany aloha eo ihany fa inona izao no laoka tian-dry hohanina e? Lasopy sa inona e? Ataovy trondro ary raha mety e! Izay izany e! Aa, za mantsy andeha hody hikarakara an'izay rehefa avy eo fa i Zaka garde anio alina, dia izy ihany koa no miandry anao eo an! Ay! Izay fa aleo aho andeha e! Ao, ao bisous ny zanako an! Bisous neny! Dia ao koa bisous dada. Zay, salama anaka a, hendry tsara a. Ah, za le ty e. Oay, elah tsy mahazo. Tsy hiandry aho zaniko. Tenanay ve sady efa mirisika be tary an-tany tsy efa tary. Hum, an-tany tsy efa marina. Nifarana teo. An-tany tsy efa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Ary Olisoa. Niaraka tamin'i Faly. Herinirina. Arliva. Sy Miaiza. Rakoto. Fetra Sarobidy. Nambinina Randria. Tahina Nantenaina. Nirina Rochelle. Ary Bruno. Nandray feo sy nanatontosa. Anjy Arliva.